Sarato vavakao ray amin'ny anaran'i Jesosy tonga eto androany Andriamanitra tonga eto Jesosy iray aminao indray tsy hijery olona na hiezaka ny ampitovy ny hevitra amin'ny olona Andriamanitra fa hijery ianao ary anovany ananatiko rehetra tsy hita maso hitovy aminao Andriamanitra satria ianao no antom-pisiko ianao ny fiarovana ianao ny fananganana ianao le mahay zavatra rehetra ianao le tompon'izao rehetra zao Andriamanitra mankalaza anao fa tsara ianao Andriamanitra ary mandrakizay Andriamanitra dia raiso ny toeranao eo amin'ny fiainako dia izay tianao rehetra Andriamanitra nao koa tanteraka amiko amin'ny anaranao mpanjaka masina mandrakizay nanaovako zamavaka izany ary tena hoe asandratra mihitsy Andriamanitra ny tanako famezam-boninahitra ny anaranao androany satria mendrika ianao Andriamanitra tsy misy ny tahaka anao tohizo ny vavakao androany tohizo hatrany aoka tena hafana mihitsy ny vavakao amin'ny alalan'ny fitenenanao androany aza vela isanakana ny vavanao tsy hitesy anambara ny voninahitra Andriamanitra androany amen. Halleluja, araka izany fitariam-panompon'Andriamanitra izany hoe tohizo ny vavakao aza velanao isy anakona anao tsy eo amin'Andriamanitra androany mbola sandrato ihany ny tananao Jesosy tonga eto izay tena mendrandra anao tanteraka tonga eto izay Jesosy satria tena feno fitiavana anao fonay ary tena fantatra efa eto sahady ianao satria ianao no manasanay androany ianao no manasanay iray latabatra aminao eto Jesosy fifaliana be ho anay Jesosy ny mamalina izany fanasanao izany tena sambatra izay manana anao Jesosy sambatra izay manana anjara amin'ny tenanao amin'ny ranao Jesosy sy amahinao anao manontolo Jesosy tonga soa eto ianao le mpanjaka ny mpanjaka sy tompon'ny tompo Andriamanitra avo indrindra tompon'ny hery ny fahefana ny voninahitra ny famirapiratana ny fahalebiazana ny fahatsarana rehetra tompo ao aminao izany Jesosy ianao le mpanjaka izay andrianonay eto amin'ity fotoana androany ity tompo misandrata Jesosy raiso ny toeranao matompo mpanjaka avo indrindra manapaka n'izao fotoana izao ary manapaka ao am-pony tsirairay avy ihany koa ianao halleluja misy mpanjaka manatrika eto anivontsika amin'izao fotoana izao dia Jesosy Kristy izany halleluja aoko feno fanajana azy ny fonao adinoy amin'izay aloha ny manodidina rehetra sy ny zavatra hafa rehetra aoka Jesosy rery ihany ifantohanao aza mijery ny manodidina akory aza mijerana ety aloha ety akory Jesosy Kristy ny mpanjenitsika eto izy no ivon'izao fotoana izao halleluja misotra Jesosy misy mpanjaka manatriketo sokafiny fo andray azy ny fiderana no anjakany ny fahasoavany no anenikizay oazinyat sy voninahitra mendrikilay nandresoantsik nalevina nitsangana fasana zinatazunazi ni fidera deuazi majakizai ilainanjes tupuni fanalai misyanaranga amburanaranga Jesus Christi, panzaka ni panzaka. Panzaka ni panzaka na utubo. Lanji manches tu, na asore chiso, le alfa sumiga, le achsaiko manchakse. Oh, santa chai manchakizaya no. See
Tsy ny fahavalo Jesosy tsy ny circonstance Jesosy tsy olombelona izy na izy manana fahefana ao fiainanay fa ianao Jesosy ianao ilay tomponay ianao ilay sakaiza tianay indrindra Jesosy tsy mandaona mahafoy anay Jesosy onilanay mandrakizay mankasitraka Jesosy tsisy tahaka anao Jesosy androany izay dia hanolotra amboara fiterana sy fiankohofana mba ho antsy akasitrana eo anatrianao Jesosy avy amin'ny fo efa nodiovinao avy amin'ny fo feno fitiavana anao Jesosy. Halleluja. Je vois tes œuvres et mon
izay lazainy vavanao jesosy ny tanteranao ary tsisy asakana izany jesosy io satria mahatoky loatra ianao. Halleluja, misandraty ianao jesosy ilay mpanjakana ilay tomponay avo indrindra fa mendrika izany ianao jesosy io. Halleluja, halleluja, ny tendrombohitra dia miempy ny savoka eo anatrehanao tompo. Izany no hery ny fanembiazanao tompo malala. Halleluja, tsy misy zava-magaga izay tsy hainao atao tokoa. Tsy misy zava-magaga, tsy zava-tsarotra eo anatrehanao tompo. Oh Jesosy, misandraty ianao, misandraty ianao tompo, misandraty ianao. Izao mi banzina
antsika tiaka mahafoan Jesosy dia manasa antsika azo toerana tompoko azafady. Tonga amin'ny fotoantsika merenana antsika ny voninahitra ny amin'i Jesosy ny amin'izay nataony teo amin'ny fiainantsika tsirairay avy. Voninahitra ho an'Andriamanitra moa no ahafahako mijoro vavolombelona eto. Voalohany resaka fanasitranana. 5 taona sa 4 taona narary vavony foana. Dia rehefa mihinana zavatra mavesatra dia marary na hoe noana. Fa nisy fotoana namonjy sekoly dia tamin'izay papa niteny hoe eto izy misy olona anankitelo manana olana amin'ny vavony. Dia izaho somary nianahana kely fa nandroso ihany ahako. Dia nanomboka tamin'izay ilay izy tsy naninona intsony. Nefa ny alohany andeha hamonjy sekoly tena narary be mihitsy ny vavoniko. Mandrakizao ilay izy tsy naninona intsony. Dia faharoa ny resaka fankatoavana. Misy toriteny mpanofon'Andriamanitra izay hoe misy fotoana hozy izy misy olona tsy maintsy hisarahanao. Dia misy toerana tsy maintsy tsy andehananao intsony. Dia misy zavatra tsy maintsy afoinao. Dia izaho izany tamin'ny voalohany mieritreritra hoe mety tsy ho anahy izany fa ho an'ny olona hafa angambany satria tsy hitako hoe inona ilay zavatra moa. Fa nisy fotoana amin'izay nisy olona tenen'Andriamanitra anao hoe ity olona ity hozy izy tsy maintsy hisarahanao. Dia izaho izany tamin'ny voalohany aloha niady hevitra be tamin'i Jesosy hoe fa maninona Jesosy io olona io ny ohatr'izao niezaka nandahatra. Fa dia teniteny aloha amam-bolana. Dia mbola nodiko fanina ihany Jesosy. Fa nisy fotoana amin'izay tena tonga amin'izay ny fotoana dia hozy izy Jesosy hoe Yannick c'est le moment. Izao mihitsy hozy izy. Dia d'habitude izaho rehefa manao zavatra dia tsy maintsy manontany olona foana ohatr'izany. Dia en fait ohatran'ny hoe nanana dépendance affective tamin'ilay olona izay nahatonga na tena hoe sarotra be mihitsy ny se détaché tamin'ilay olona. Fa rehefa niteny Jesosy hoe izao hozy izy dia tena tsy maintsy nafoko ilay izy eny ara ho a Jesosy. Dia narary ilay izy tena narary fa nitsapako tao anatin'ilay izy aloha hoe nanana fiadanana voalohany. Tena hoe pisy tanteraka mety hoe naratra na maha-olombelona fa nanana pisy tao anatin'izay dia isaorako an'Andriamanitra ilay izy. Dia nitiako zaraina hoe mety misy zavatra tena tianao be, mety misy olona fa les choix tsy difficile akory fa tsy misy zavatra na olona miégale ny fitiavanao an Jesosy izany fa Jesosy foana ny priorité aloha izay vao manaraka ny zavatra rehetrarehetra. Fahatelo farany resaka fanehoana toe-po sy toe-panaraka an'Andriamanitra hoe mety foana tsika maneho toe-po sy toe-panaraka an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra amin'ny moyen rehetrarehetra. Nisy fotoana tao amin'ny Facebook nisy nizara zavatra ohatr'izao hoe en dépression hozy izy nataony anonyme moa ilay izy. Dia mba mila namana, mila olona hifampizarana. Dia ny commentaire-ko ilay izy tsy dia tadidiko loatra ary ny contenu an'ilay commentaire-ko fa teny ambanina siko kely hoe orika sy fianamamy dia tahiany Jesosy ianao. Dia tsy napoziko ilay izy, ilay olona nanao ilay publication izany tsy nandefa message anahy fa olona hafa mihitsy. Dia tahiany Jesosy hozy izy ianao, nandefa message anahy izany izy dia izaho hozy izy nahita commentaire anao ohatr'izao fa izaho hozy izy manana olana be. Dia tsy manana olona izarana ilay izy mihitsy hozy izy nefa ilay izy tena mavesatra amiko. Dia izy olona tsy fantatro tena hoe tsy namako. Dia eny raha ho miaino dia hoe izy nitantara. Dia ny zavatra nampianariko anazy moa ilay tenin'ny papa ato foana hoe alohan'ny restauren'Andriamanitra ny fiainanao dia fiainam-piombonanao amin'ny Jesosy aloha restaurena. Dia izay nampianariko anazy. Dia izay aloha atao fa dia foan'izay tsy hitako izay atoro anao fa izay ny azoko menanao. Dia rehefa nandeha moa dia iny dia tany. Izaho moa izany mahatsiaro mibavaka anazy foana fa quelques semaines après nanontany anazy manahoana ianao dia tena misaotra betsaka hozy izy voninahitra ho an'Andriamanitra hozy izy fa tafaverina ilay fiombonako dia nanokana fotoana mihitsy hozy izy dia tsy androko mihitsy izay ahatongavan'io fotoana io indray hivavahako sy resahako amin'Andriamanitra. Dia nitiako zaraina hoe reny fihetsiky ataontsika reny tsy hoe en vain reny fa manova fiainan'olona reny manova toetran'olona koa reny. Mety hoe olona farak'izay tsy haiko fa manova toetran'olona reny. Mety tsy fantatrao daholo ny zavatra iainan'ny olona manodidina anao fa aleo mizara fitiavana foana reto dia aleo tena hoe cool amin'ny olona rehetrarehetra na dia tsy cool ary ilay olona fa aleo mizara mampy foana. Dia izay. Hoe tiaka mahafoana Jesosy tsika fa izy nanao an'izany rehetrarehetra izany. Manaraka mandroso tompoko.
voninahitra ho an'ny Jesosy Kristy irery ihany no joroko vavolombelona eto. Fa tamin'ny herin'ny zoma za dia tena raha ohatra izao zany teny amin'ny hôpitaly Soserom satria nanomboka ny alakamisy tsy nasakafo. Alakamisy zoma sabotsy tsy nisakafo, herin'ny androany mbola tsy nisakafo satria tsy nasakafo mihitsiny. Dia tao anatin'izay zavatra izay misy ny devoly manan-kena hoe tena izay zany ny androna hoe tia-tany. Fa nefany ao amin'ny lafiny iray misy fanan'Andriamanitra mibitsika tamiko ka mibitsika tamiko ary natonga anahy hoe mivavaha ianao dia mandoalia fa tsy maintsy sitrana ianao. Dia izay ny mbola ijoroako eto androany fa voninahitra an'Andriamanitra fa mbola sitrana soma tsara dia nasakafo tsara dia Alleluia. Dao tiaka mahafon'i Jesosy tsika. Renareo ve zany manako ako izany? Alleluia. Izy no nahoary tain'i Jesosy. Tain'i Jesosy daholo voninahitra ho an'i Jesosy rary irery ihany. Mbola tsy tokony ho eto amin'izao fotoan'izao fa mbola any amin'ny 150 km any. Fa tsy naposiko za koa ohatrany hoe gaga hoe ahoana ny mahatonga an'izao satria raha miprogramako omaly tsy tokony ho eto androany. Fa voninahitra ho an'i Jesosy fa nataony tonga eto za le omaly le nisy vavolombelona hoe le saiko inona ny tediavanareo anazy le clé 10 ngamba ny tenenako anazy. Le irakiraka kely le majinika kely eo amin'ny ivon'ny orinasa. Fa rehefa nanaiky nanaiky ny fanovana ny toetra nanaiky anaiky an'i Jesosy mihitsy hoe izay hitondrano amin'ny fiainako na tsy tiako ary satria fantatro fa ianao mihevitra amin'ny fiainako hitondra fiadanana fa tsy loza. Dia nanaiky dia voninahitra ho an'i Jesosy fa nampiakariny amin'ny toerana ho mpanapaka sy mpitantana indray aza aho. Voninahitra ho an'i Jesosy irery Alleluia. Za le nijoro ny pastera vavolombelona omaly niaraka amin'ny tatirylety teto omaly Dao tiaka mahafon'i Jesosy tsika. Alleluia. Alleluia. Tsara Jesosy ndao tsika hitsangana tonga dia ndao tsika hitsangana handray an'ny datoery hanao témoignage farany. Alleluia. Miala tsiny fa tsy hainy tsy haime voninahitra an'Andriamanitra. Raha tamin'ny herin'ny androany tsy nafantatra ny ninona mihitsy zany fa rehefa tonga tany ampiasana tamin'ny 7 arivo amin'ny 7 nifatongavako any ampiasana manao ny maka ny vola sy ny manao ny règlement ny mpiaramiasa rehetra dia tonga teo dia mpiaramiasa anankiroa ndray tonga dia tao responsable tao amin'ny salle zany tonga dia niarany komy hoe izay tsy asa ntsony dia tsy ho avy ntsony zay amin'ny latsinainy dia natao teo ambony latabatra moa dia nidrasiana inona ny antony dia zay tsy asa ntsony fa zay efa manana programme efa manana fikasana atao dia inona le fikasanareo zay ianao asa tena anao asa en ligne dia za mantsy azy hoe ay za tsy manakana anareo tsy misakana anareo tsy handeha fa zao zavatra ataonareo zao aloha tsy araka sitrapon'Andriamanitra ho anay manokana le izy hoa mety hoe mafy fa zao tsy maintsy miteny anareo aloha zay mananatra anareo aloha zay hoe tsy mety ny zavatra ohatran'izany. Tao amin'izay fotoan'izay dia tonga dia tsaroako le raha namana tato le mpiaramiasa le tonga dia hoe mpiasa ray manontolo ny alako fa zao ny zavatra napetraka Jesosy tatamiko tena hoe tiany Jesosy tsika hiankina aminazy. Zavatra nitenen'i Jesosy tamiko aloha tamin'ny voalohany tsy ampivavaka nakandreo olo ireo taloha fa nijery amin'ny maha olombelona fotsiny. Zay zavatra izay tsy maintsy misy fiafarany satria tsy araka sitrapon'Andriamanitra. Sotrako an'Andriamanitra satria tena nisy pe tato anatiny tsy nanana fotoana mihitsy zany hitadiavana olona satria raha ny tamin'ny 7 ariva ny lahady tsy afaka nanao n'inona satria nisy programme dia tena hoe tsisy fotoana mihitsy zany nefa tonga dia tsy maintsy hiatrika ny latsinainy tsy afaka hoe akatona ny tsena zany efa misy asa hafa manao transport scolaire ahoana Jesosy ny andaminako an'izany zavatra zany satria tsy maintsy manao an'izay maraina ny ariva indray tsy maintsy miala amin'ny 4 ao ampiasana zany miala amin'ny 3 ao ampiasana farafatarany dia amin'ny 7 indray vao taverina any ampiasana ahoana Jesosy ny naovako an'ity fa mivavaka
sady nanontany mpanompon'andriamanitra koa moa tamin'izay fotoan'izay hoe mila manontany hevitry ny mpanompon'andriamanitra sy ny sitrapony tompy dia isoroko an'andriamanitra fa nameny fahendrena tsy izy avamiko ilay izy na ny kely ary fa tena hoe raha ny tany amin'ny lakozia no nikomy a dia nitaty amin'ny salina ny ala zany hoe izy rehetra zany saika hiala daholo dia isoroko an'andriamanitra za moa fa niteny tamin'ny tompy hoe za miankina aminao jesosy a fa zay sitraponao eo fa na iza miala na mikatona rantsena tsy maninona fa zay zany ny sitraponao dia isoroko an'andriamanitra fa nameny fahendrena avy aminy a dia voatantana somatsara ny zavatra rehetra ary tena hoe indrindra tena hoe isorana ny tompo isoroko an'andriamanitra fa nisy zavatra ray nitenenin'andriamanitra anazy avy amin'ny alalan'ny client hoe za tsy dia tena présent loatra eo amin'ilay toerana dia mila miprésence anao eto izy avy amin'ny alalan'ny client ny tenenan'ny jesosy anahy amin'izay zavatra zay satria raha nitenin'ny client hoe ohatray ary to vitanao rery le asan'olona telo dia izy mantsy azy hoe tsy izany namety azy fa jesosy hoa tena zay ozy izy alonay ianao eto satria zareo anankiroa eto fa sady tara ny commande a fa ianao eto vetivety dia zavatra napetraka ny tompo tato anatiko zany hoe tena hoe mila miprésensako ny tompo a le asa zay ny tiany jesosy aseho anatin'ny zavatra anankiray dia tena isoroko an' jesosy fa amin'izao fotoana izao a efa ny olona zany misy olona roa isan'andro manao ise anatin'ny 2 jours zany hoe 2 jours dia misolo dia 2 jours dia misolo dia 2 jours dia misolo a dia isoroko an'andriamanitra satria tena izy daholo no nandamina ny zavatra rehetrarehetra dia tsy maintsy mamey voninahitra anazy satria tena raha ny programmako tena misafotofoto be mihitsy raha amin'ny maha olombelona dia nahatra amin'ilay cuisinière dia tena nisy olona nalefa ny tompo a fa tena hoe tsy maintsy miankina amin'i jesosy aloha dia tsy maintsy manontany tsara ny sitrapon'i jesosy a dia voninahitra ho an'ny tompo rery any alleloia anaraka témoignage tsika raha tsika ery aloha raha mba mety dia pihana vetivety le projecteur ry zafady tompoko san'le olona anankiray niteny tamin'ny pasteur hoe sitranahy pasteur nanjavona le cellule cancéresse tao anatiko dia voninahitra ho an'andriamanitra reraina fa isorana lehibe anazy teneniko anao aloha hoe manambatonga eo amin'le zay le hoe tena zay a hoe nisy fotoana zany tamin'ny voavoaloha miara-pitsika rehetra amin'ny anaran'ny tompo a ny voninahitra ho an'andriamanitra rery any no ahafahako mifampahery aminao indray androany any amin'ny fijoroana vavombelona izay tamin'ny fanasitranana nataon'i jesosy anahako za zany le isan'le olona anankiray niteny tamin'ny pasteur hoe sitranahy pasteur nanjavona le cellule cancéresse tao anatiko dia voninahitra ho an'andriamanitra reraina fa isorana lehibe eo anazy teneniko anao aloha hoe manambatonga eo amin'le zay le hoe tena zay a hoe nisy fotoana zany tamin'ny voavoalohany hoe dépisté hoe nisy an'le izy a dia maha-olombelona zany ohatrany hoe nidina kely moral sady hoe niteny tamin'i jesosy hoe ahoana ary zany jesosy za ve olona manompo anao sy mivavaka dia ahoana no tratran'izany dia ohatra tsy vitako za samirery le zany mivavaka zany fa ohatrany tsy mety raha tsy niteny tamin'ny pasteur hoe pasteur mba eto ambavaka fa zaho no atratra ny voan'ny cancer dia ozy izy pasteur hoe mivavaka ho anao ozy izy fa mahereza fa tsy voatery ho marina zany dia tao anatin'izay zany tao anatin'izay zany tena hoe niraisiko ampinoana zany le izy hoe zay zany niteny pasteur dia niraisiko ampinoana le izy dia zany koa zany tena tao anatin'izay tena hoe ny vavaka ary tiako ampaherezana anao hoe vavaka manova zavatra fa mila mivavaka satria nampitombo ny fiainam-bavako teo amin'i jesosy ny fifandraisako tamin'i jesosy le izy dia ny zavatra anankiray koa hoe ny tiako ampaherezana anao hoe raha ohatra ianao manana fijoroana vavombelona dia ataovy le izy satria isan'ny fijoroana vavombelona zay mandeha eto zany dia isamboroko foana hoe misy olona sitrana tsy haiko tamin'ny mois de tsy tadidiko fa nisy olona nisy fotoana teto nisy nijoro vavombelona sa anjarako indray zao
dia tena hoe voninahitra n'Andriamanitra rery ihany fa rehefa ianao manana hoe mahatoky anazy ianao dia tena hoe zay zany le izy dia miainanao izy ary le izy zany hoe hitanao izy zany le fampianarana eto zany ny antsika le eto zany ny fampianarana raisitsika eto dia tena le tepo dia le larobisy lefa hoe le sekoly larobisy indrindrindrindra le larobi zany eo amin'ny tokantrano sy ny anina satria voan'le hoe dépiste vao nahenao lisa zany dia oza hoe dia ahoana ny zanako tany amin'ny tonga zany dia tany oza faty azy zany dia ahoana ny zanako azonareo le izy dia tonga zany dia le any amin'le izy zany le ohatry ny hoe dia nisy toroten'ny paster amin'izay noho ny avy hoe tsy haiko raha tadidinareo fa tena nanana mihitsy paster tamin'izay zanakao io tsy anao io vadinao io tsy anao io aza mifikitra amin'ny zavatra ety zany ianao dia tena ohatry ny letika be tany anaty tena tonga dia voarayako izy ohatry ny hoe ho anahy zany le message nataon'ny paster dia tena mifona tamin'i Jesosy mifona aminao fa libereko zany mifoko hoe tsy tian'le zanako fa ohatry ny hoe tena hoe zany hoe tsy mila ianao zany hoe mifikitra amin'ny zavatra ety ianao olona mandalo tsy mila mifikitra amin'ny zavatra ety tsy mila metehatra amin'ny zavatra mandalo ety ianao dia tao anatin'izay tena hoe vavaka nery mivavaka zany hoe misaotra ny tompo ny amin'ny fitondrana mambavaka fa tena hoe miasa ny tompo tena mbola manao zavatra mahagaga io Jesosy tsika io satria le izy tena hoe zavatra mahagaga tena hoe tonga dia hita dia tena hoe mahagaga hoe ianao zany ianao mivavaka dia tena hoe hitanao mihitsy hoe tena mbola miaino anao ny tompo mbola mahery ny ran'i Jesosy mbola mahery io anarany io dia mino fa mampahery anao tiako hampaherizana anao hoe ianao izay mety hoe marary na ohatran'izany azakivy zany fa le toe-tsainao mihitsy hoe le toe-tsaintsika mihitsy zany mila hovaina tena hoe atao amin'ny Jesosy hoe marary ianao dia teneno hoe teneno an' Jesosy mihitsy hoe inona ny zavatra mbola tokony hovaina ny anatintsika zany misy toe-po isika na mivavaka io zany tsika mieritreritra tena efa milamina be nefa ankay zany tsika misy toe-po mbola tena hoe misaotra ny tompo zany amin'ity hoe eto amin'ity peditsika ity afaka mampianatra tsika dia mampiatritsika dia tena hoe dia miasa ny tompo rehefa avy eo dia mino fa misy zavatra voarainao anatin'le fitsonavana olombelona hoe mahere zany fa ny tompo manasitrana dia aina atao tamiko dia aina atao aminao ihany koa satria aina atao an'le olona efa nijovavolombelona teo alohantsika be dia be reny hoe narary reny na inona aretina zany entony amin'i Jesosy dia sitrany foana io voninahitra n'Andriamanitra rery ihany ho an'i Jesosy tsika tsirairay avy fitsona vavolombelona farany androany alleloia mandroso tompoko inona zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainanao voninahitra ao n'Andriamanitra rery ihany nijoroko vavolombelona eto tamin'ny tao anatin'ny 15 jours narary sepotra dia tena tsy resaka kay le hoe tena tsy resaka hoe begoretaka fa tena misy manindrona ny foko eto dia tsy afaka miaina mihitsy pendant quelques secondes dia manindrona dia tamin'ny latsinainy nandeha tany amin'ny dokotera dia nosculteny dokotera zany le tratra le foty ozy izy hoe alohantsika ozy izy manao ECG sy radio du thorax ihany aloha vao manome fanafody dia nanao ECG zany dia nanao radio du thorax latsinainy iny ihany dia larobia ozy izy le cardiologue zany nalaina ny valiny dia talata moa zany tafahoana tamin'ny paster dia nentin'ny paster sy mamambavaka teneniko hoe zaho marary paster dia rapitsy nalaina ny résultat rapitsy maraina dia vavaka paster dia izy miala amin'ny normal zany fa tsy misy ninona rapitsy amin'ny anaran'i Jesosy dia nandeha naka résultat moa zarery nandeha tany dokotera miaraka amin'ny ankizy fa nandeha naka zany zarery magofotra ohatran'izany za zany dia inona ra no hita eto tao amin'ny dokotera dia nijereny le ECG aloha nijereny voalohany dia ozy izy dokotera io aloha zany dokotera ko efa mampolo taona maro ampiasana malalana mihitsy izy zany dia ozy izy madama tena ohatra ny fonjazakely ny fonao ato nge dia mbola tsy miréalise mihitsy dia nijereny indray le radio du thorax zany dia nijereny dia isa moa raha narandry dia Ramahirson dia nijerena teo amin'le soratra Ramahirson dia ozy izy
tena mahagaga ty a ohatra ny poumon ana tovavy kely ny poumon andry Halleluja. le poumon zany a mila teneko satria 40 taona no mifoka sigara tsy maintsy misy trace ny zavatra zany fa tsy misy na tasy na dia voninahitra ho an'Andriamanitra. Halleluja. Soloin Jesosy vaovao a na fo a ay adino Izy mantsy dokotera dia ahoana dokotera dia inona zany ny fanafody aminao ana kinona ary ny fanafody ameko anaoko zavatra tsy misy inonako omeko fanafody ianao ve toy za sao dia anahirana ao aty fa zange eo any sao dia misy tsisy fanafody ameko eny e pahafalifaly ianao dia ameko vitamine ianao andao rentsika hitsangana tena lehibe Jesosy a mendrika ho deraina na mety hoe tsy haiko hoe mety hoe ninao angamba mety miandra ny anjaranao fa isan-kerinandro mba tsy tenena hoe isan'andro misy témoignage na jobily a eto amin'ny fiainam-panompono. Alleluia. Lehibe Jesosy e tena raha teto pasteur Erika dia nanao any lehibe Jehova fa andao asandratritsika ny tanantsika dia andao amerina voninahitra any amin'ny Jesosy tsika. Raha amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka anao zahay. Misaotra Jesosy fa olona soseroma tena naverinao amin'ny laoniny ao anatin'ny herinandro. Misaotra Jesosy fa toe-po zatra miankina amin'olona manana dépendance affective rehefa ao aorianan'ny fitenenanao dia lasa vitanay no mankatohanao manome izay takinao ary mampitoetra fiadanana ianao. Misaotra Jesosy fa aretim-bavony efa taona mihoatra nesorinao anatin'ny fotoana anankiray. Misaotra Jesosy fa manandratra izay manetry teny ianao. Io tsy miankina amin'ny fari-pahaizana ananana fa miankina amin'ny toe-po kosa izay afaka omeny tsirairay avy. Misaotra Jesosy fa ianao manendry mpanapaka eo amin'ny toerana anankiray ary nataonao zany. Misaotra Jesosy fa fosy avokavoka no soloinao vaovao tao anatin'ny fidorohana sigarana mandritra ny 40 taona fa rehefa nanolo tena ho anao dia nsoloinao taka ny avokavoka ny zazakely sy nsoloinao taka ny fony zazakely. Misaotra Jesosy fa cellule cancéreuse ny dokotera efa miala fa ianao Jesosy tsy miala zany rehefa mifikitra aminao zahay. Jesosy ndreto zay mankasitraka anao. Misaotra fa ianao manolo an'izany rehetrarehetra zany tsy hoe avozinao fa soloinao zava-baovao satria Andriamanitra mpanao zava-baovao ianao. Misaotra fa taon'ny jobily ho anay ty taona ity. Misaotra fa génération mpisitraka ny jobily zahay. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy ianao rery nomena voninahitra. Amen. Andao tiaka mafy ao an Jesosy tsika andraisantsika amin'ny mpanompon'Andriamanitra manaraka. Alleluia. Natsika mbola tehaka mafy be ho an Jesosy mangataka anao azo toerana vetivety ary. Tsara be le vavolombelona ohatra hoe mba maniry zavatra tataka zany kio. Tsika tsiraray avy fa ho avy zany. Fanontaniana apetraka amintsika tsiraray avy dia hoe fantatrao ve inona no mety hitranga amin'ny fiainanao eto androany. Androany resako niainga tany an-trano ianao dia fantatrao ve fa rehefa ho avy eto ianao dia misy zavatra mety hitranga. Za manokana zao ohatra ny tsaroko le tenin'Andriamanitra hoe fahavokisam-pifaliana ny ao amin'ny fanatrehanao. Amen. Zany hoe izay tonga eto zany ka tsy faly dia mila mandiny tena. Azotsika alia tsy hoe faly tsotra fa tena voky hafaliana. Raha mandray tenin'Andriamanitra ianao rehefa avy eo dia ho jerena ny endrikao. Voky fifaliana avy ianao. Ninona mety zavatra mety niaingantsika na mety zavatra mbola mitranga amin'ny fiainantsika na mety zavatra mety mbola tena manahirana ny saintsika dia zao ataovy an-tsaina. Fataro fa misy dikany fahatongavanao eto ary misy fiatraikany fahatongavanao eto. Mahafinaritra ny manome ohatra ny Joba foana satria hitako hoe misy zavatra fantany na dia niaritra zavatra betabery izy na rary izy very fananana izy
naninona koa izy maty anaka izy fa misy zavatra fantany ao anatin'izany zavatra zany teo izy hoe fantatro izy izy fa velona ny mpanavitra amen fantany fa velona ny mpanavitra azy fantany le Jesosy fa Jesosy amin'ny mampanavitra ny fantany dikan'izany ninninona zavatra manjo ny fiainana dia fantany fa misy mpanavitra izy takizay koa ianao inona mifantatra ao androany mbola Joba ihany ao amin'ny Joba 2:7 amin'ny anaran'i Jesosy hoe fantatro izy izy fa hainao avokoa ny zavatra rehetra ary tsy azo ferana ny fisainanao fantatrao ve fa zay le ahatongavanao eto fantatrao ve fa le mahay ny zavatra rehetra le ahatongavanao eto fantatrao ve fa tsy azo ferana ny zavatra mety vitany zay le ahatongavanao eto alleluia apôstôly Paul dia mitantara ao amin'ny Timoty hoe fantatrao ve fa any am-parany dia hisy andro mahory fantatrao ve fa any am-parany dia hisy andro mahory dia mety efa mahita an'izany tsika fa fantatrao koa ve fa Jesosy koa efa niteny par rapport an'io andro mahory io hoe eto amin'izao tontolo izao no ahitanao fahoriana fa matoki za efa nandresy an'izao tontolo izao alleloia fantatrao ve zany fa tia ny zavatra anankiray misy zavatra tsy ho fantatrao mihitsy koa ny zavatra mety tsy ho fantatra dia ny fiavian'ilay fotoana satria ozy izy ny tompo ao anao izy ny tompo mitandrema mibeba mivava fa tsy fantatra zay hiavian'ny fotoana ninninona zavatra mety tsy fantatsika zany manomboka izao dia inona ny tokony atao mitandrina miambina mivavaka raha ohatra zany anao examen zanakao rapitso malala sujet ve izy tsy mivoaka le sujet fa inona zany no tokony ataony rehefa tsy fantany le sujet mitandrina miambina mivavaka amen dia raha ao anatin'izay tsika hiteny ny mpanompon'Andriamanitra rehefa avy eo fantaro ao ambadiky ny teny izay ampitondray ny mpanompony fa misy zavatra tokony ho anao ao anatin'izay aza miala eto na dia vita raha ny fotoana ho an'ny tanora vita zay fotoana rehetrarehetra raha fa mbola tsy azonao dia aza miala eto mihitsy mijanona eto mety efa lasa ny mpanompon'Andriamanitra fa raha mahatoky ianao dia mijanona eto foana fa tsy maintsy voarainao le izy satria Jesosy ny anandrainao alleloia ndao tsika hitsangana hivavaka ary alleloia raha eo amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao zay tompo mampahatsiahy fa misy zavatra azona iantenaina kay eo amin'ny fanatrehanao aika ianao rehefa miteny Andriamanitra dia misy zavatra azona iraisina azona iainana ary ianao mihitsy milaza hoe tsy manao na inona na inona ianao raha tsy milaza ny hevitrao amin'ny mpaminany mpanomponao fantatray tompo fa androany ny hevitrao dia le mampiadana anay tsy taka ny fanomeny izao tontolo izao fa le tena mapety sady mapety ianao no mapety anay te hiadana zay Jesosy manoloana ny zavatra rehetra mitranga te hiadana zay fa androany fantatray fa anome an'izany ianao ozy izy ianao hoe fantaro ny zavatra rehetra azony mafy zay tsara fantatray fa tsy ilaza ratsy ianao androany filazantsara nomenao androany matoko zay tompo fa raha vao miteny ianao hisy zavatra indray androany mahatahotra zay manazay tena mangovitra zay Jesosy androany fa ho ataonao exodosnay androany tena manahan'izany zay Jesosy
mitenena aminay fa voninkiainy zay mpanomponao ny anaran'i Jesosy a amen dia afamafan'i Jesosy a alleluia nao tsika ndraisantsika mpanompon'Andriamanitra alleluia ndao tsika iorakoraka mafy ny mpanjaka sy tompony asio teatarana mafy be ho an'i Jesosy mba fantatrareo ve fa tsisy olombelona mahay na inona ary misy zavatra na ny sainao na ny fonao aza dia fantatrao hoe tsy avy aminao na ianao no ampiasaina manokana na hoe misy zavatra mampiavaka anao amin'ny rehetra jereo masony akaikinao toe-po hoe mba fantatrareo fa omalitsika nijoro an'ilay directeur tonga teto izy androany dia tena ohatry ny fanirakiraka posta 10 na sandratr'Andriamanitra ho premier responsable vokatry n'inona vokatry ny toe-po joro foana izy natoko foana izy teteny aminao rehefa fo io mety ny zavatra rehetra zavatra roa ny dinian'Andriamanitra amin'ny olona teo sisy ny tenin'Andriamanitra hoe Jehovah Andriamanitrareo dia Andriamanitra mpandinika ny fo sy mpamantatra ny fo tian'Andriamanitra tsika ho hita hoe eo amin'ilay tena mahizy azy tia ny ahitanantsika dia zay ny antony toroteny zay ny antony ny afatra rehetra atonga antsika hifanaraka amin'izay zavatra lazain'Andriamanitra ny amintsika mba fantatrao ve zany hoe verevitra efa 10 taona mifoka sikara ny tarafin'Andriamandeha tratrana tovovavy rehefa ny zanaka no afaka anareo dia afaka tokoa ianareo jereo masiny akaikinao zany Jesosy zany avy ireny fandrony amin'ny fandraisan-dahatra zany Jesosy avy any Nazareta hoe bazosika veriko ave raha matoa efa ampirinetana angonina ny entana afarana ny vady aman-janaka tonga tany amin'ny dokotera nakaizany kansera teo lasa ny tompony tsy avy amin'Andriamanitra tsy na avy amin'ny devoly ilay izy dia lasa ny tompony ilay izy ninninona androany maraina zavatra tsy nasainao na nentinao amam-bavaka na nirianao nefa mipetraka ao anatin'ny vatanao na eo amin'ny fiainanao azo roasina tenena miala amin'ny anaran'i Jesosy averena miala amin'ny anaran'i Jesosy misy olona ve afaka maly an'ity fanontaniana ity iza ny olona misakafo nanasa lalomanga fa ny lalomanga tonga ho azy sy nasaina zay mahatonga azy roasina sy vonoina satria vahiny tsy nasaina misy zavatra tsy tianao fa mity tonjolobily ity ho asesin'Andriamanitra reny hiala eo amin'ny fiainanao amin'izay hiala eo amin'ny fiainanao amin'izay melohany ny esoran'Andriamanitra ny aretina melohany ny esoran'Andriamanitra ny rofo melohany ny esoran'Andriamanitra ny olana esorina amin'ny toe-po ratsy esorina amin'ny fialonana esorina amin'ny faharatsiana esorina daholo zay tokony esorina rehetra orakoraka mafon'Andriamanitra halleluia olona nandritry ny 5 taona lokalizen'Andriamanitra ny favoniny e misy olona eto marary fa tokony akaty zao nylazay ny tompo le taitsy amin'ny Shoprite tratra izy iny joro vavolombelona iny fa afaka izy olona voafatotra ara-pihetsepo raisinareo zay fa mety misy olona ohatry zay neto afaka izy sa tsy afaka rehefa nanaky an'Andriamanitra dia afaka ny ao ambadika zany rehetra zany ny fandaminana ny asany dadatoery Andriamanitra ny ao ambadika zany rehetra zany Wazin vu nina isha
jesosy io raha iso anao mandrakizay ny voninahitra tsy olona ny nomboana teo amin'ny azy fijaliana fa lay zanak'andriamanitra lahatokana nanaikidina andray ny rofonay sy ny faratsinay rehetra lay nanaiky ho faty teo amin'ny toeranay ka nitondra ny fahalotonay sy ny tsy famendreanay lay tsy nijery anay tao anaty fampanito etra fa lay miatra sy namindra fo nanolotra ny ainy nanaiky nitorotoroana sy nikapoana nanaiky hitondra ny fampahoriana rehetra teo amin'ny tenany izy ny jesosy avy any nazareta izy ny manam-pahefana amin'ny ain'ny olona sy ny fiainan'ny olona ary no ny herin'ny anarany nahitanareo reo vokatra rehetra tsy takaty ny saina satria ny anarany jesosy rery ny anarany nondoleny lohalika rehetra hiderany lela rehetra n'andriamanitra ray na ny any an-danitra na ny aty ambony tany na ny ambany tany ny anarany jesosy kristy avy any nazareta andao iorakoraka mafo azy halleluja ray jesosy ray jesosy ny voninahitra ho anao mandraky Hallelujah. Misandratinao, fampanjakinao, sady tompianao. Mendrika anao mandrakizay. Mendrika anao mandrakizay. Jesosy nazako aragaga. Samy gaga dolo zay rehetra. Tsisy fahaizana avy amin'ny olona, tsisy fahendrena avy amin'ny olona, fa nazay rehetra koa aza gaga fa ka ianao na tsy hitany masonay azy dia miaraka aminay tia manamafy zay androany maraina manatrianay manotrona anay fa ianao la izy hatrehatr'izay ka ho mandrakizay. Amen. Ndao tsika ity tanana mafy eo an'Andriamanitra mahazo toerana toko. Halleluja. Falindray miarabantsika rehetra androany sabotsy maraina ao anatiny ity fanasana mahafinaritra ity anio ny fanasan'ny tompo atsika eo amin'ny latabatra razadiny fa miompana indrindra amin'ny resaka fiombonana sy fanambarany amin'i Jesosy ny teny androany. Malina fanafobe ny resaka mikasika momba ny jobily dia lasa ny jobily ny voatory mihoatra noho ny Jesosy fa androany amerina kely ny fotsika
ho ao am' jesosy kristy le nanomeny jobily ho atsika faly ve nareo ny am'izany loha alleloia anao ntsika iresaka mikasika ambany hoe ny zava-miafy ny fijoroana sy fandrosoana ao anaty fiombonana amin'ny tenin'Andriamanitra misy zava-miafy no ambadiky ny fijoroana sy fandrosoana ao an'Andriamanitra partie 3 zany androany hozaraiko amin'ity maraina ity misy zavatra anankiray tiako fatatsika ny amin'ny asabidiny fisian'ny ady mahafinaritra be ka io ady io fisian'ny fanenjehana fisian'ireny fampahorin'ireny fisian'ireny zavatra tsy dia mahafinaritra loatra ireny fa ohatrany hoe manahira-tsaina mitady ampitanondrika anao sy mampiraviravin-tanina anao rehefa tena tonga olony finoana ianao dia mahatsapa ny fahafinaretana iainana miatrika an'ireny mahatonga antsika ny indray mavesatra miatrika ady miatrika olana miatrika fanenjehana miatrika karazan-javatra tsy dia mahafinaritra loatra eo amin'ny fiainana toy ny fampahorina sy ny sisa dia satria mbola tsy takatsika loatra ny asarbidiny ity fanambarana sy hozaraiko androany marain'ity Exodus 17:7 ary nitondra kalesy eninjato voafantana sy ny kalesiny Egyptiana rehetra izy zay samy nisy mpiady avy izy rehetra ary Jehova nanamafy ny fony Farao mpanjaka ny Egypta dia nanenjika ny zanak'Israely izy na dia tamin'ny tanana avo aza no nivoan'ny zanak'Israely ny problema amin'ny Farao ny verin-dalana raha-panapahakevitra tsisy niangavy taminy ane hoe avoay fa nisy fotoana impolo no ny rano Mosesy avoay ny oloko anompo any anefitra fa tsy nanaiky izy fa rehefa tonga ny fotoana nanehoan'Andriamanitra ny voninahiny maty daholo ny matoa rehetra tany Egypta dia tapa-kevitra Farao hoe tsy mety tsony ny azonana ny reto raha tamin'ny voalohany Mosesy no ny rahana miaka-midina ny lapa tamin'ny faharoa nidina mihitsy Farao sy ny Egyptiana rehetra nandondona nandroaka ny zanak'Israely amin'ny Exodus 12 noho izany namoaka tsy niterena izy fa nitsitrapo dia rehefa mivoaka izy ka tsy nanaiky dia tapa-kevitra Andriamanitra rehefa tsy ampy ny faninganana ny matoa satria mafo ianao dia ny ainao amin'izay ny manaraka zay ny nahatonga ny Egypta tsy nisy fanjakana tsony tsisy mpanjaka tsony satria le tokony andimby raraka le Farao goavana koa nandeha zany hoe tsisy fanapaha-kevitra azony raisina tsony ametrahana mpanjaka nanomboka hatreo ny farana ny fahifanjany atao hoe Farao zany tetiny amintsika fa nanamafy ny fony Farao hanenjika ny Israely nefa dia tsy iza fa Andriamanitra ihany mahafantatrareo rehefa ringana ny matoa rehetra tany Egypta dia maty daholo tsy nanan-kery ny Andriamanitra hafa rehetra ny tompon'ny Egyptiana fa tiako fantatrareo koa nefa fa ty Farao ty dia nataon'ny Egyptiana ho isan'ny Andriamanitra velona sady mpanjaka ny tompon'ny Egyptiana ny solo an'Andriamanitra tao Egypta dikan'izay ny Andriamanitra goavana teo amin'ny Egyptiana ny tompony mbola tsy maty atao hoe Farao ny anarany toy izy Andriamanitra tsy maintsy haringana avokoa zay le tiany tompo teny hoe mba hakalazainy eo amin'ny Egyptiana amin'izay haringana avokoa ny Andriamanitra kely rehetra dia ny farany asesika ao anaty rano ny Andriamanitra goavany Egypta amin'izay fotoana izay tsy misy Andriamanikafa intsony tao Egypta fa Jehova no Andriamanitra ankalazaina ozy izy tiako fantatsika fa Andriamanitra dia Andriamanitra sary-piaro ary izy nanambara tamin'ny alalan'ny Isaia mpaminany fa ny voninahitra tsy meko ny hafa raha misy fanahy te haka ny voninahitr'Andriamanitra ao anatin'ny olona dia izay ny mahasary-piaro an'Andriamanitra satria fotom-pisaina ny Farao te haka ny toerany zany rehefa misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao mandana manetry tena atao fantatry ny eo anatinao lalina fa ny loharano nahatonga an'izany dia tsy herinao natanjaka ao
na fahendrenao fa Andriamanitra. No Jesosy Kristy dia mety ny zavatra rehetra, fa rehefa tsy eo Jesosy dia tsy mety ny zavatra rehetra. Mila manapatsapantsika fa reo lalana rehetra hitonan'Andriamanitra antsika amin'ny mahazarany antsika dia rehefa eo ampelantanany fotsiny fiainanao dia mifalia na tsy voatery afinaritra anao aza ny zavatra mitranga, satria izy le Andriamanitra mpandahatra endry ho amboarin'Andriamanitra ny zavatra rehetra hiara-iasa ahasoa zay tia azy. No mafisina ny fony Farao mba hisy ankalazana an'Andriamanitra. Exode 4:7-7. Ary Farao ilaza ny zanak'Israely hoe azo ny tambery-tany izy ka vohidiny efitra. Farao zany misaina hoe tena vo reto, dia Farao mihitsy nanome an'ilay ohabolana hoe zay vo manodidina. Izy ny saina fa fefika sy coincé ny Egyptianina ny zanak'Israely eo amin'ny rano, dikan'izay samboropotsiny ohatra ny jorery amin'ny andro ririnina, lena ny elany dia samboropotsiny eo ny azahoako azy. Jenareo ny afinaritra an'ilay hoe piège ataon'Andriamanitra amin'ilay zavatra tsy takatry ny sainao, tsy mahatafa voakanao iny, eo mihitsy Andriamanitra ny piège na mamandrika ny adve na ny fahavalo hitonatonana mba isy anatanterahany an'izay tiany atao amin'izay zavatra tsy mety rehetra, mitady hanakana anao tsy handroso miaraka aminy. Ao tsika zay mahafinaritra ny amin'ny fanambaran'ny apôstôly Paoly fa Andriamanitra daholo ny tompo marika sy mpanatanteraka na amin'ny teny na amin'ny fikasana na amin'ny fanatanterahana izay zavatra rehetra zay nilazainy. Ataovy amen. Noho izany rehefa eo tanan'Andriamanitra ny fiainanao dia manana antoka, rehefa tsara era ny fanomboanao dia tsy ho ratsy fefara zany mihitsy ny fiainanao, tsy ho ratsy fefara ao amin'ny fiainanao. Ahoana ny azahoako miteny an'izany teny zany. Andriamanitra dia nametraka ny fanenjehana ho finosana ao anaty fitahiana. Zay ny mahatonga n'Andriamanitra ny partisipena nandray anjara. Ino iny? Nandray anjara tamin'ny fanamafisana ny fony Farao sy ny miaramilany anenjika ny zanak'Israely. Satria ho an'ny olona mijoro sady mandroso ny fanenjehana, ny olana sy ireo zavatsarotra tsy takatry ny saina lalovana dia lalana misokatra amantaratsika ny voninahitran'Andriamanitra sy ny fisiny eo amin'ny fiainantsika. Dia hozy izy Jesosy taty aoriana mba hiombonany amin'ny asan'ny rainy naseo teo amin'ny fiainan'ny zanak'Israely hoe nanamafy ny fony Farao izy mba hanenjika. Hay ty fanenjehany ity tena ilaina mihitsy ary mpiara-miasa akaiky ampitranga voninahitra. Marka 10. Marka 10. Resakitsika ny amin'ny Jesosy Kristy sy ny fahaiza-manaony ary ny vokatry ny famonjeny androany mifandraiky amin'ny fijoroantsika sy ny fandrosoantsika miaraka aminy. Marka 10:9-20 Ho Jesosy lazaiko aminareo marina tokoa tsy misy olona efa nafohitrano na rahalahy na nabavy na reny na ray na zanaka na tany no ny amiko sy ny filazaontsara. 7 Ka sy ny ray zato eny amin'izao andro ankehitriny izao dia trano sy rahalahy anabavy reny zanaka tany mba mifanenjehana. Tsy misokajiana ho zavatra ratsy ilay fanenjehana. Noho izany mahatonga antsika mahita vesatra ao anaty fanenjehana, problema na communion na fiombonana amin'Andriamanitra tsy tanteraka ilay izy. Fa rehefa feno ara-pifandraisana amin'Andriamanitra ny ao anatinao dia tsy mahare vesatra ao anaty ady ny toe-ponao. Teto mantsy no amafisina mihitsy ny fon'ny Farao anenjika mba anamora ny fanehoan'Andriamanitra ny voninahiny sy ankalazana azy. Zay ilay voasoratra. Ary zany no antony tsy maintsy hisindreo rôle anankiroa ireo eto ambonin'ny tany mandra-piverin'i Jesosy.
ianao no mijery ny position anao na aka ny toeram-panenjika ianao na hitoetra tsara ame voninahitran'Andriamanitra fa tsy anisy problema na faran'izay bitika indrindra ny amin'ny subconscience anao azy anenjika nizaniza fa hoenjehana reo rôlona anankiroa reo samy Andriamanitra daholy ny manindry an'ireo zay ny mahatonga amin'ny teny fa tsisy hery sy fahefana eto ambonin'ny tany avy amin'iza na avy amin'iza fa indray mandeha nandrenesako izy Davida ary indroa azy fa n'Andriamanitra rery ny hery ka ny Exodus dia manazava fa ny fotoana fanehoana ny voninahitr'Andriamanitra dia tsy maintsy isehoany fanenjehana misy zavatra anankiroa lehibe no mitranga tao amin'ny Exodus 4:10 ny ray voalohany ny zanak'Israely mahita ny Egyptianina dia natahotra zavatra mampimeny ny zavatra natahorany zanak'Israely tena mitsotra aminareo vakeo ny Exodus 4:10 tsy ranomasina ny problemany fa Egyptianina mitodika eo zareo dia mangovotra amin'ilay Egyptianina aorinany dia Andriamanitra tehiteny hoe aza mangovotra amin'ny zavatra tsy problemanareo akory fa ny tena probleman zareo ranomasina raha ny tokony izy eo aiza ny tokony izorana androsoana faux problème zany gérer faux problème ianao raha mijery zay zavatra tokony ho atahoranao nefa eny andalam-panatanterahana sy fikarakarana azy Andriamanitra azonao ve zavatra nampimebe teto dia zao le Andriamanitra ny taraina na anafaka amin'ny Egyptianina mihitsy indray ny tompona ndraikitra nampirisika an'le Egyptianina anenjika andao aloha averiko tsara lasa averiko tsara mitaraina ry zareo faty aty Egypty fa manino zay no nalefanao aty jereo ry zareo reo orinareo izy mitaraina amin'Andriamanitra hoe esory ny Egyptianina ataovy mba ny zavatra andrasany zanak'Israely ary tonga saina tampoky Farao ny zavatra nanjoa azy tany Egypta ary dia miverin-dalana ny kalesy satria nivangin'Andriamanitra ny fony au contraire vavaka tsy mivaliana le izy fa mifanohatra amin'ny valim-bavaka mihitsy le zavatra nangatahana reo mangataka Egyptianina tsy anienjika tsy ampitahotra Andriamanitra mikasika ny fony Farao nanamafy ny fony andany anjeo vavaka hafa fa mivalim-bavaka mifanohatra amin'ny zavatra nangatahana mafantatrareo zay ny maha-Dieu souverain an'Andriamanitra izy mahafantatra ny valiny mapety amoany anao ao anatina programa tsy takatry ny sainao zay no mahatonga antsika tsy lany fotoana mijery hoe ahoana ny fomba anatanterahany fa mana olana eo amin'ny fiainantsika fa zay ny antony anomanantsika ny fotsika ao anatin'ny teny anana n'le toe-po ahafahan'Andriamanitra miasa sy mijoro ampandresy anao ao anatin'izay zavatra lalovanao tsy takatry ny sainao secret jereo dao le vavolombelona rehetrarehetra teo hitanareo am'izay fa manomboka miseho Andriamanitra amin'ilay jubilé rehefa hitan'Andriamanitra fa mety ny toe-po misetrasetra izy dia zao ny zavatra mahafinaritra tsy afaka isy anankiray amintsika reto na pastery io na olona na mpiangona na mpiandraikitra nizanizy afaky nilaza fahalala ny zavatra ho ataon'Andriamanitra na le raha matoa aza rehefa nanaiky izy tamin'le toe-po mandeha le teny dia niraisiny ny zavatra angatahako aminao aza be marenina manova pratika an'le teny fa zay nanao pratika rehetra aloha hatreto mbola tsy hitako tsy nijoro ety zany le toronao aneto hoe surprise satria tonjobily dia hoe rehefa tonjobily dia mety io na amin'ny akavia na amin'ny akavanaka efa jobily arako aza manao toetsain'ny olona tsy mitotaly fahamarinany zany raisy le teny dia iaino mandiny tena tsara tompo mianatra ny feny toe-poko rehefa tsy akasitranao ty zavatra ty tsy ampandevitranao zany satria tiako ianao teo izy Andriamanitra raha ty ainareo dia tandrina ny teniko tandrina ny didiko ary rehefa ty an'Andriamanitra dia nijoro mihitsy Paoly satria Paoly ny ainan'le izy fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa asoa zay ty an'Andriamanitra na zay verinao mety na zay verinao tsy mety manamora ny asan'Andriamanitra ny toe-po feno ny fitiavan'Andriamanitra ahoana ny mahamora an'le izy lasa manan-javatra azo ampiasaina eo amin'ny fiainanao Andriamanitra zany hoe misy raisiny ianao zany tsy tokony le teny hoe
tsy misy raisina tsisy raisina ny amiko fa rehefa tonga andriamanitra misy raisina izy rehefa tonga eo aminao satria ny fanotronana miara-miasa mitoetra vo hitan'andriamanitra ny fijoroanao de ozy andriamanitra hoe misy mandroso ty olony ity amin'andriamanitra mifandrosoana tsy hoe tamin'ny tapabolany nareo tsisy nininina fa rehefa afaka ray volany nareo nazy fiara tsy fandrosoana zany amin'andriamanitra tsy moyen matériel hoe hita maso misongadina be hoe mpanofy ianao maly de lasa tompotrano ianao androany tsy zay no atao hoe fandrosoana amin'andriamanitra fa ny fandrosoana amin'andriamanitra olona ratsy fanahy ianao maly de olona tsara fanahy ianao androany mandroso ianao zany ary andriamanitra manampy ny olona ndroso bebe kokoa ny antony namonjena n'le rahalahy omaly zao njoro vavolombelona teto efa voafatotra ny tongotra sy ny tanany efa hoataon'ny olona opoto fantatrao angamba zany hotifirina ny fitsoran'andriamanitra rehefa hitan'andriamanitra ny fony tao anaty ranomasy hoe raha zao farany a de nanina fa raha zah mbola velominao de nompo anao fa tsy maninona fa raha zao de raiso aloha fanahako toy izy andriamanitra hoe tsisy maty zany eo fa omeko tombony satria ny hery de an'andriamanitra ataovy makasika an'andriamanitra ny ao anatin'ny fonao fa hijoro azy fa zay karazana problème mitady andringananao izy no hikarakara ataovy mahita zavatra raisina ao anaty fijoroanao andriamanitra halleloia ka ny olana sy zavatsarotra mitrango io averan'andriamanitra eo mba hanampy anao ny zavatra anankiray ty mahafinaritra ary rehefa nandinika amin'ny baiboly de variana jesosy ny teny amin'ny marka 16 marka toko 1:10 mafatifaty le teny rehefa miteny andriamanitra marka toko 1:10 ny andininy 7:10 ny anaran' jesosy ary zao famantaran' zao no anaraka an'izay mino moka de amin'ny anarako izy iteny amin'ny fiteny zay tsy mbola iny izy andray menarana izy ary na jesosy fa mahafaty izy de tsy hampaninina azy zany ametra tany namarary izy de ho sitrany reny manaraka an'izay mino ny famantarana fa maninona jesosy no miteny hoe manaraka an'izay mino amin'ny 7:10 avy any arina ny famantarana napetrak'andriamanitra eo amin'ny toeran'ny fanenjehana any aorina ny famantarana hitanareo ny mpanenjika any aorina de napetrak'andriamanitra eo amin'ny toerana misy ny mpanenjika ny toerana misy ny famantarana ka normalna be andriamanitra raha nampirisika ny farao anenjika satria aneo famantarana izy zay mahatonga atsika tsy tokony hitaraina rehefa miinsista ny mpanenjika rehefa mipersista koa izy avy alao andeha fa zao anangana artista andriamanitra zaranga tsy mareteka tsy mareteka tsy mareteka tsy mareteka tsy mare orakoraka halleluia anao zavatra izy de ozy jesosy ny famantarana manaraka famantarana tsy nataony eny aloha fa ny famantarana nataony eny aorina ny mpanenjika sy natao eny aloha fa ny mpanenjika natao eny arina ny position amin'ny mpanenjika ny position amin'ny famantarana hitako andriamanitra izy mihitsy ny manamafy ny fony farao anenjika satria raha tsy misy mpanenjika tsisy profo mpaneho mpamantarana de ho jesosy sokajiko ho isan'ny fitahiko ny fanenjehana tratrako le izy eo marka 16:17 de izy ny baiboly ny fisiny olana zavatsarotra io ao mihitsy ny kibo hiteraka an'le fahagagana ho ataoko tsy ilaina fahagagana raha tsy misy zavatra matapidalaka lehanao mitranga ao anatin'le circonstance tena hoe sarotra lalovana miraviravy tanana ianao tsemboka ianao aiza no ale teo izy andriamanitra me izy anao lalana anao lalana mino fa iainana zany tsika amin'ity tonjobily ity
tsy noho ny amin'ity taon'ity fa noho ny amin'i jesosy zay tompon'ity taon'ity a ka nanendry an'izany ho atsika amen. Tsy jobily tsy ny taonjobily no hamonjy ianao fa jesosy kristy avy any nazareta no ilainao. Ndao aloha ity tanana mafy be ho an'i jesosy. Mahita fa fotoana zao a amalian'Andriamanitra antsika satria misy Mordekay ao. Manasehoan'Andriamanitra ne zao teo Mordekay. Le fahafatesana no nidaroan'Andriamanitra dia zay mahatonga le Mordekay. Avy eny mavady mitonga ny anaty-pale. Mba azonareo re zany. Tsisy dinika na mana ny eritreritra hoe tsy possible satria tsy anana Mordekay zany kapasité zany. Voalohany zany eo akaiky ny mpanjaka. Faharoa zany anatra. Fahatelo fa le toetra be fialonana tia voninahitra. Efa navoa Mordekay ve? Efa navoa Iamana ve? Dia mbola avoanao. Za resy koa moa tsy nahamela mihitsy. Nefa ny anarany izy fa miteny hoe za resy. Tokony anangatsaina izy rehefa Mordekay ndresahana. Tsy io sa le Mordekay. Mety minegosy amin'ny Jiosy fotsiny. Satria izy efa natiora ao anatin'ny rano mihitsiny. Tsy maintsy misandratra na tiana na tsy tiana. Satria tsy ererana fa i Abrahama nanao ny tsy fanao ny tany. Za rangatsy mare ty ka ho an'Andriamanitra. Ianao any Jiosy n'Andriamanitra amin'izao farany zao e. Raha tianao fantatra ianao hoe intouchable. Ny antony rehefa mijoro amin'ilay position mazanak'Andriamanitra ianao tsisy ninina azony voary atao akoatry ny tazana. Satria ozy izy miandry ny zava-boary rehetra ny fanehoana le vrai le tena zanak'Andriamanitra. Miandry ka maniry fantatra. Tsika zany tsy le karazan'olona miandry valim-bavaka. Tsika melohan'ny jorotsika satria manomana ny toetratsika izy moa le zanak'Andriamanitra. Le zanak'Andriamanitra tsy lelona teraka indray fotsiny raika Jesosy tompony amonjy zanak'Andriamanitra zao. Zanak'Andriamanitra. Nandrain'i Jesosy ianao isan'ny zanak'Andriamanitra ianao fa le vrena le tena zanak'Andriamanitra dia zay manaiky ho tarihan'ny fanahy. Zay manaiky ho entin'Andriamanitra. Zay manaiky hijoro amin'ny fahamarinana. Zay manaiky hiaina amin'ny fahamasinana. Le manahaka an' Jesosy ny tena vrai zanak'Andriamanitra. Enoy i Adama noforon'Andriamanitra tamin'ny fofonay miainga tamin'ny vovoka. Natsoina hoe zanak'Andriamanitra petit Z. Fa rehefa tsy nakatoa azy ndroasiny tsy tao edena nanohatra ny Adama ny zavatra rehetra. Dia fantatrao zany hoe eo amin'ny position an'ny olona mpakatoa ve ianao manaiky ho tarihana. Samy manana an' Jesosy fotsiny fa mbola manohy ny fanaonao. Fa io misy ifandraisany amin'ny fankatoavanao an'Andriamanitra amin'ny fanekeny zavatra rehetra anao. Very mpakatoana izy hatramin'ny voalohany dia mitady mpakatoa izy mandrakandroana. Ao a? Dao tsika hijery zavatra kely anankiray. Rehefa tanteraka ny fijoron-dreto olon-dreto hita ato anaty Baiboly, Estera, Daniel, Sadraka sy Mesaka sy Abednego. Tao anatin'ny fijoroany sy ny fandrosoany Andriamanitra dia nampitombo ny fisehoany teo amin'ny fiainan'ireo olondreo tamin'ny dingana tsy mahazatra ny olombelona teto ambonin'ny tany. Ary Jesosy niteny tamiko, mialohan'ny fotoana iverenako, tiako mihitsy ny aneo amin'ny olona zay zavatra nyainan'ny olona ao anaty Baiboly mba tsy ho anganongano ny fahitan'ny olona ny soratra masina, fa ho atoroko anareo ny fiainan'ireo olondreo sucré mamy mba hatonga ny fiainan'izy ireo naomby ho succès. Halleluja. Satria ry zareo tena karazan'olona nanaiky anoka tena ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra sacré. Misy olona eto androany hitanao Andriamanitra. Dia zao zavatra nitranga. Nanotrona ny Sadraka sy Mesaka sy Abednego tao anaty laforo. Rehefa Andriamanitra mahita fijoron'olona anankiray tena feno fipetra-pijoroana. Dia zao mijoro Andriamanitra ho Andriamanitra ireo olondreo satria ao anatin'ny fijoroana Andriamanitra ny samy rehare hoe miaraka aminao izy.
toepony mahatonga an'andriamanitra ny teny io zany andriamanitra io satria nijoro reo olondreo nanao sorona ny aina na fohy ny aina zay tsy akohaka amin'ny sary vongana volamena fa zay manan'andriamanitra velona wao nitodika andriamanitra teo sisy nebokadnezara ho afanaiky pito ny laforo raha tsy anaiky akohako nareo teo sisy zareo alonay maty ao anaty laforo ho an'andriamanitray to zay akohaka fa velona eo anatrehan'ny sary vongana ozy andriamanitra na tsy pisy telo lahy dia ina ny zavatra nitranga tsy nanao ny asany ny afo tsy nanao ny asany ny afo tonga dia nametraka démissionna ny afo hoe zay tsy asa rehefa sa ianao mijoro fijoroana ho an'andriamanitra natiora ny fehezin'andriamanitra fanotro na fa nisorana ianao mivavaka ao anaty fahatakarana sy zavatra tianao iova miasa ny onction fa ny fanotrona an'andriamanitra tsy zavatra atao anaty valombavaka ao fa teraka avy amin'ny fijoroanao andriamanitra ny miasa saina eo amin'ny toeranao ny voary mibaikio n'andriamanitra naiky anao zay le fisehoana maneo ny endriky ny zanak'andriamanitra manaiky ijoro amin'ny position ny olona tsy manaiky akohaka amin'ny faharatsiana noho ny amin'ny fijoroany ho an'andriamanitra hatramin'ny farany inona ny zavatra tsisy dikany mbola novanao vazivazy amin'ny fanomponao manao vazivazy ianao fa tsy fantatrao jereo ny fijoroana vavolombelona le vehivavy teo olona ohatranao ihany izy tsy mpitandrina mbola mety tsy dekonina akory mbola fa nyeny teny mitovy amin'ny enonao ny teny mafy be zany hoe manana relation amina olona izy miraikiraiky po kely efa tena miankina tanteraka efa 100 kely sisy 211%. Fa rehefa naheno tenin'Andriamanitra izy nanapa-kevitra izy hoe mafy zany Andriamanitra fa ijoro ahako anao vitany tsy titra ny mahatonga anao tafavoaka fa fankatoavana saranga tsy marety aika ao an'Andriamanitra fankatoavana miandry atsika Andriamanitra ao anaty fijoroana miandry atsika Andriamanitra ao anaty fandrosoana mamela androany anapitra hatramin'ny farany an'ity tenin'Andriamanitra ity tsy tohizako amin'ny herinandro tsony joro sadraka sy mesaka sy abedinagô tonga dia nanipika ao ny hafa ozy izy ry zareo zay nanipy azonay tao charbon ozy izy ny laforony nafa nanimpito le nanipy kila le nanipy teny ivelany fisy telo lahy tafiditra tao anaty laforo nisy anankiray ny jorojoro nanotrona azy tao dia zao ny zavatra nitranga tsy naninona jerena telo ny tao ary to efatra mandehandeha tsy nanao ny asany ny natiora mikitika afo Andriamanitra tsy akasika ny mpanompony vitan'Andriamanitra mikitika an'io zavatra everina hoe tsy vitako tsony io raha afo mandoro aza vitan'Andriamanitra no fe azy inona ny problème everinao fandringanao tsy vitan'Andriamanitra ny anova azy mafantatrareo fa setrasetra ny cancer amono le ramatoa efa namoro ny fianakaviana izy entsika tao mivavolombelona fa taorina ny vavaka ny eno Andriamanitra ny fitarainany ary teo ihany ny mivavaka tsy zay mivavaka rehetra akory ny stran'Andriamanitra za mahita misy olona toka mivavaka fa tsy mety le izy fa le ramatoa ka nitiravo mijoro ny vavolombelona teo dia gaga be ay ve nisy an'izany tao hoe mihaino toroteny dia le toetra eno le toetra ovay eo an-trano ka misy olona zany mamono tena satria alona mifikitra amin'ny toetra ratsiny toy izay manapa-kevitra hiala amin'izany mba ho sitrana izy iza mamandry tena sy mamita tena ary hitako raha lahy Jakoba ny teny eo ako ompen'ny mpakatonareo fa tsy ompen'ny mpanadino ka mitaka ny teninareo fa le vehivavy aloha tonga dia mifoana an'Andriamanitra ny cellule cancéreuse foana teo ny nafinaritra hoe ilaina ka ny dokotera sy ny mpitsabo ary ny hôpitaly hanamarina koa fa velona Jesosy nanagnaty matateraka an'Andriamanitra ny fijoroandro Daniel tsy zay natsipy tao anaty lavaka neny tsy vita vao natsipy le rehetrarehetra mpiaccusé lany daholo io anaty io baiboly io soratana fa kitsikisan'andro fa maninona retony tsy miditra mihitsy le izy misy fanahy responsable ao ambadika le izy ao
fa manino ny Daniela mavitan'izany mafilo anao ny sitrapon'Andriamanitra alony mandika ny lalàny tany toy izay tsy akato ny lalàn'Andriamanitra sokafany mety sy nanana indray dia mivavaka tamin'Andriamanitra izy dia teo ny accusé ny devoly anie mahita hoe manamboatra azo ny devoly amboarina ny lalàna ifanaraka amin'ny fisainany sy ny fieviny fa tsy azo ny kitihana Andriamanitra anova ny fomba fijeriny ka tsy aro izay olona tena mijoro marina aminy atsipazo Daniela na tsy tao andavaka ny liona Darius mpanjaka nangovotra satria olona ilainy nandeha vokatry ny lalàna satria mbola ambony koa ny toerany niarony toerany tsy iongana izy fa tsy niarony rambony tsy hotapaka devoly tsy na manandrambo dia mipetraka dia natsipy tao anatin'le lavaka tao Daniela marena ny mbola aonga ianao mbola ato mpanjaka fahazamana alohan'ny akanesany ao anaty lavaky ny liona ny mpazana azy mbola nampahery ny mpanjaka izy aza malahelo amin'izany ianao nefa le mpanjaka nanosiny anipy azy toetra tsara fa angamba raha ianao any teo mitoerany le te azafatra tsara velatsina hoe nosiny io raha ty za mety lany leona rehefa avy fa hojoniko farapariny aloha ianao satria tsy mba misaina ny mandrakizay ny olona tsara fanahy ihany no isehoan'Andriamanitra fa tsara izy salamo miteny an'izany ny olo marina ny isehoko fa marina ao izy voaka tao Daniela dia ozy izy mpanjaka ary so dia tsy mihinan'olona tsony fa henomby ary le lioanao ambany ao tsy maintsy anaprofo ny mpanjaka hoe lioana misy favoazana sa Daniela mihitsy misy Andriamanitra dia mba naprofona an'izay zay ny accusé ny Daniela rehetra sy mivady aman-janany atao eseho an'ny olo tamin'io andro voky daholo ny lioana tao satria raha tokony Daniela rery no hoaniny ny fianakaviana ray manontolo ny accusé azy ny sakafony dikan'izay valombavaky ny fahavalo ny fiafarany fiainan'izay manaiko ampiasainy valompaniriny fahavalo mila mijoro ianao dia n'izao raiso ny position anao mety everiny olona hoe adaly ianao raha mandefitra tsy maninona everiny olona hoe io koa faible manetry tena foana tsy maninona everiny olona koa hoe manaonao foana ianao raha mangina tsy maninona fa ozy Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely nareo angina fa za no hitsangana ao anaty fandrosoana tsy ianao ny ady fa na ny ady ianao ny tsy mitondra arina tsy mitondra ninina resantsika ny momba an'izay rehefa avy eo fa mbola révélation hafa koa zay alleluia ozy izy Andriamanitra voanidiny Daniela inona ny kasehan'Andriamanitra tsy nanao ny asany koa ny voary lioana nona azonao tsy hinana natsipy le fandroany potika hatramin'ny taolany teo ny nanomboka le teny hoe sans os bokyny Daniela ny misy azy lany hatramin'ny taolany ozy izy natsipy andavaky ny liona sans os vita tsisy hatramin'ny taolany fa zao rehefa Daniela ny tao inona ny kitihan'Andriamanitra ny kitihan'ny apetihan'ny liona ngotany azon'Andriamanitra kitihana ny apetihanao alleluia Andriamanitra mikitika natiora rehefa manotrona izy tsy antranao sy Andriamanitra tsony le afera tsy any le raha efa any amin'Andriamanitra sy ny adive Andriamanitra zany tsy mijery anao tsony fa ianao efa mety toetra tsy marety aka ao an'Andriamanitra ianao efa mety ty izy Andriamanitra hoe tsy mijery anao tsony aloha fa zay monomononanao monomonanao zay tsy hoe monomonao zay ranomasina nitahotra anao fa zao misy zavatra azo koraisiny ty toetra tsara ianao tsy mba mitsara olona mihitsiny ianao mamela heloka foana ianao be fanetretena teo izy Andriamanitra mijery anao zanako matao teo tsy azo ampahoriana zany fa ho ataoko mahalala ny anarako Andriamanitra no mahazo miteny an'izany mahalala ny anaran'i Jesosy le problème mikitikitika anao dia mijoro Andriamanitra amin'izay aiza izy ny tonga dia mandeha sokafa maso miady ve ranomasina lioana afo voary daholo zany voary natiora zany kitian'Andriamanitra ny natiora
hiara-iasa amin'izay ho amin'ny fandrosoany zanany. Dia hitanareo amin'izay zay mahatonga ny Paoly miteny fa zao zavatra ary rehetra zao dia maniry sy miandry fantatra. Ny fampisehoana reo zanak'Andriamanitra mba alefaso kely anireto amin'ny anatsika ny Romanina 9:7-10. Jerentsika mianakavy kely vetivety. Romanina 9:7-10. Jerentsika kely vetivety. Fa izao zavatra ary rehetra zao, inona kely zavatra ary rehetra zao? Ny voary rehetra, ny zavaboary rehetra dia samy maniry. Le zavaboary rehetra ny samy maniry. Ny Dieu samy maniry izy tsirairay avy. Ohatra ny teto zao liona, afo, rano tamin'ny ranomasina samy maniry ka miandry fantatra. Zareo koa zany miandry fantatra hoe ay zara le vrai zanak'Andriamanitra mba ho akatoavinay. 9:20. Fa izao zavatra ary rehetra zao ny voary rehetra dia efa nampaneken'Andriamanitra ho zava-poana. Nefa tsy noho ny sitrapony tsy nataon'Andriamanitra mivoto tamin'ny natina fifidianana koa reny tany hoe manaiky ve nareo fa raha hoeto ny zanako dia ekenareo fanapahana. Fa efa nampanekena meloha noho ny aminy nataon'i Jesosy andao ity tanana mafy eo an'Andriamanitra. Ny 9:20. Sady nazo fanantenana koa fa zao zavatra ary rehetra zao dia ho fitsorana amin'ny fanandevozana. Zany hoe nampanekena tanteraka. Dia ny fahalovana ho amin'ny fahafahana izay momba voninahitra ireo zanak'Andriamanitra. Tia merina izay nitranga teo misatraka sy misaka bedana go Andriamanitra. Tia merina fa inona ny sekretry zareo? Dia io ny tiany devolo lalovina fa mainy entom-boanjony dia laloviny eo faratsy toetra sy faratsy po alatra langy sy ratsy daholo ny olombelona. Satria matahotra izy so izy spectacle tena enjana be eto ambonin'ny tany amin'ny fitsin'ireo zanak'Andriamanitra satria voary rehetra efa miandry azy. Ka ny problème mahatonga anao pahorian'ny valimbavaka toetra ratsy. Aloha tonga dia asitsika any amin'ny atiny mihitsy ty olana ity mba hivara-potoana. Jereo masona akaikinao andao iova reto. Teneny andao iova hoe mananjavatra anankiroa tsika hoe anankiroa verena. Mananjavatra anankiroa tsika andrasana. Ny fiverenan'i Jesosy sy ny fahitantsika ny voninahitr'Andriamanitra. Voalohany ny toe-panaraka an'Andriamanitra alalan'Andriamanitra anao ny fotoana iverenana. Ary ny fijoroanao koa manamora fanotronana ahitanao ny voninahiny. Ny azo antoka indrindra akoatra ny fahaizanao mampiasa finoana ao anaty fanosorana satria efa ao anatinao zany. Ampianatra anao Andriamanitra amin'ny ositra satria efa nan'Andriamanitra ao anatinao no mitarika anao alalany marina. Ilaina ny ositra. Fa mbola mihoatra ny fanotronana. Andriamanitra miditra tsehatra mahazo aina hiasa eo amin'ny fiainanao amin'ny alalan'ny fanomezanao izay toe-po ilainy. Hitanareo, izay mahatonga an'Andriamanitra lova sy ny vokatra. Ny lova zany hoe lovantsika ny tany ary asika ny vokatsoa ny zavatra rehetra eto ambonin'ny tany rehefa nanantsika reto toe-panahy reto. Sambatra malemy fanahy fa izy no ndovan'ny tany. Lovainao ny tany amin'ny fahalemem-panahy toetra. Asan'ny Isaia 1:20. Raha miaino sy makatoa an'Andriamanitra indray ianao dia inona no vokatsoa ny tany? Zany hoe ny vokatsoa isitranao amin'ny fiainona sy fankataovana an'Andriamanitra ary lovanao izy amin'ny fahalemem-panahy toe-panahy. Misy fototra le izy. Fa aza manao mazijika zany fa ilaina foana ny toetra miova sady alalan'Andriamanitra anao nisy fiatraikany amin'ny fanotronana eto ambonin'ny tany. Ohatrany hoe ireo fomba 5 ahatonga anao ahomby eto ambonin'ny tany. Voalohany alohavy ny 5 manaratsy fanahy ianao. Ny fanaovanao 5 ny fahatsapanao ao anaty fa manana pary eo amin'ny fiainanao fotsiny Andriamanitra. Tsy afaka anan'izany fitsoroana zany ianao raha tsy manam-pahatsapana ao anatinao fa an'Andriamanitra ny mombanao ray manontolo. Iny zany lojika tsy mila toriana. Mandeha ho azy. Fa rehefa ino mipompiana lava nefa ny toe-panahy mpiangona tsy miova. Zavatra fa ny ilainao zany. Fa tsy le zavatra ny raha ananao. Tsika izao nazy hoe taon'ny Jobily. Ohatran'ny somary ny setrasetra kely tsika le ohatran'le taona mihitsy ohatran'ny hoe ty zany taona any amin'le taona ny fatohantsika. Fa naverin'ny tompo kely eo maly arivo. Ohatran'ny lasa mihoatra loatra le taona. Le taon'ny Jobily.
fa miverena ao amin'ny Kristy mba ahafahan'ny olona miaina tonjobily satria omaly ny témoignage rehetrarehetrasika teto omaly androany tsy hoe satria jobily andriamanitra no miasa ao anatin'ilay jobily fa jereo rehefa nataoko ilay toetra ohatran'izao manana toetra daholy ka mboary ny toetra mboary ny toetra tsika metsy averan'andriamanitra ho afaka eo zany mpandoantsika varavety farany indrindra lavaky ny liona tsy maintsy misokatra fa misy liona foanana pety eo satria tsy nilavaka akory no zavadoza fa leo anatin'ny mierona ny tena mampatahotra fa tsy nanino ny Daniel sainy fa Farao nanapa-kevitra ny antsika zanak'Israely jereo anie amin'ny Exodosy toko averitsika kely toko 7:17 ary Jehovah niteny tamin'ny Mosesy ka aminao hoe lazao amin'ny zanak'Israely mba hivily izy ka hitoby eo akaikin'ny Piahirota eo anelanelan'ny Migdola sy ny ranomasina eo akaikin'ny Balazefona dia tandrifiny no hitobinareo eo amoron-dranomasina ary fanao ilaza amin'ny zanak'Israely hoe azony tambery tany sady mianaka-po izy voadidiny efitra any reny dia anamafy ny fony Farao aho izy eo amin'izay le toyiny ozy Farao hoe dia solalana ry zareo fa nandenakany amin'ny ranomasina ny lalany tsika mahazo milamina tsara manomana fitaovam-piadiana chariot eto aboary fa tsy lasa lavitra reny fa reny tsy mahafantatra ny titanany ty fa titanany ty atsika Farao ny hevitra fa coincé zanak'Israely fa izy Andriamanitra zany nandefa azy tany hitantsika ny andeny voalohany Jehovah niteny tamin'ny Mosesy hoe ary ale ka i Andriamanitra efa mikajy mihitsy hoe aty ale dia ry ny amafisina dia ho lalovinao anaty rano amin'izay nampiasain'Andriamanitra hatramin'ny fahosany Israely na mandrian'Andriamanitra ny fahavalony hozy Andriamanitra tamin'ny Israely Exodus 17:17 ina nilazainy tamin'ny Israely zao mba nilazainy tamin'ny Israely ary Mosesy tamin'ny olo aza matahotra nareo mijanona fa ho hitanareo ny famonjeny Jehovah zay ataonao anareo anio fa ny Egyptianina zay hitanareo zao anio dia tsy hitanareo tsony mandrakizay ny Egyptianina tsy hitanao tsony mandrakizay rehefa Andriamanitra ny manaikitra anio dia afaka tanteraka ianao na aretiny io na olany io na fampahoriny io na fanangejany io na fanandevozana mantoetra io tsy hitanao tsony mandrakizay rehefa tapa-kevitra ianao ny ataonao izy tsotra meny ny conseil ny 7:17 Jehovah hiado anareo fa inareo kosa maninona mangina rehefa Andriamanitra ny manamafofony fahavalo-panenjika anao dia tsy mangataka anao hiady akory izy ny mahavoa amin'ny Farao dia izy niembotra tamin'ny décision-ny raha tokony hijanona tany Egypte izy dia niazakazaka nanaraka ny Israely ary rehefa Andriamanitra ny mampirisika ny fahavalo anao zay ataony kanefa ianao efa mba nangataka sy mivavaka tamin'Andriamanitra ny ovany dia aza mivavaka tsony na mangataka tsony fa avelao izy anao zay ataony fa mandroso fotsiny ianao aza mifantoka any amin'izay mouvement ihany fa mifandrosonao fotsiny atao satria ny satana koa indraindray tia mpisarika ny masonao hijery ny hafa voanao zavatra dia zay nefa tsisy dika inona hitanao le fahadalany devoly mikibona moka nareo tsy nitovy akory hitanao amin'izay vokatra ny fialona dia ampisaringotiny amin'ny zavatra tsy tokony hifantohana distraction inaran'izany manginy ianao ozy Andriamanitra fa tsy ianao niady fanahy amin'izay inona ny taom-pon'Andriamanitra niteny Andriamanitra directive anankiray nitenen'Andriamanitra lazao amin'ny zanak'Israely mba ninona ozy izy inona ny teneniny androso ianao masainy mandroso kanefa rano ny eo anoloanao inona ny hevin'izany ary Jehovah tamin'ny Mosesy nahoana no mitaraina aminy lazao amin'ny zanak'Israely mba androso io aloha 15:20 inona kay ny programa tian'Andriamanitra atao anatin'izany ny tena programa an'Andriamanitra enoy ny tena programa an'Andriamanitra mandroso mandeha ambony rano zany hoe ny fahagagam-pamantarana tian'Andriamanitra ho livrena tamin'iny ry zareo anivaka eny ambony rano mandeha miaraka amin'ny kalesa hatramin'ny alikany sy ny biby ndretrarehetra mandeha eny ambony rano daholy epita ny ranomasina mena zay no efa ny livren'Andriamanitra atao anatin'iny fa tonga saina tampoka Andriamanitra raha mandeha ambony rano zanak'Israely tsy androso ny Egyptianina satria mihoatra azy le fahagagana
andriamanitra zany tsy faly aneo hoe mahavita zavatra izy fa andriamanitra maky ny anatanteraka ny asany eo amin'ny fiainanao. Tsy afa-po-andriamanitra zany rehefa miditra tsehatra raha tsy mivahatra amin'ny farany olana. Zany midika fa tsy fahagagana fotsiny tian'andriamanitra tao fa fa niompamantarana. Manapaka eo amin'ny rano ny andriamanitry ny Israely satria ny Egyptianina dia manana andriamanitry ny rano izay tsy nampandeha azy teny ambony rano mihitsy. Izy ny tompo hoe ny Israely rehetra 600 000 mandeha. Teo izy andriamanitra io problème anareo anie. Tsy leo rano mampatahotra anareo io e. Fa raha io rano io tsy ho Egyptianina mampatahotra anareo io e. Fa problème no ao an-tsainareo fa ny olana amin'izao ranomasina. Kanefa raha mandrosinareo efa napanekeko ny rano fandalo ny zanako. Miandrika maniry fatratra izy hoe izy ary ny olona mba handehandeha eto amboninay fa tsy dobo foana zay milomano ato nefa tsy may. Dia ozy fotsiny andriamanitra directive anankiray mandrosoa dia ho hitanareo fa tsy problème anareo io. Ao anaty fandrosoana nanapa-kevitra anao ny sitrapon'andriamanitra dia tsy problème anao tsony zay sakana rehetra eo ny lohanao sy zay problème manenjika aorianao. Mandrosoa ianao. Aza mitodika mijery zay fahavalony oriana any. Miolamosina izy. Eto amin'izay andriamanitra. Ianao mandroso. Midikany hoe mandroso maninona? Aza mierika ny dikany. Mandroso. Aizakay mandroso? Any aloina sa ny aoriana? Fa inakay ny atao hoe ohatr'izao maninona? Ay, ary ny ohatr'izao. Teo izy andriamanitra mandroso. Dikan'izay za miembotra. Ary rehefa mandroso ianao dia inona ny hitany fahavalonao? Inona ny hitany? Lamosina. Ty misy révélation anankiray somary nampiomeky kely rehefa namaky ny tenin'andriamanitra tonga dia nataoko ilay fampitana. Ao boky ny Efesiana ny jereo kely. Miorena tsara aza miova. Miorena tsara aza miova. Ozy izy ny Efesiana toko 1:12. Tafio avokoa ny fiadian'andriamanitra rehetra mba azonareo hifahatra amin'ny fanangoleny devoly. Ao fa isika tsy mitolona amin'ny nofamandra fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana ny amin'ny mpanjakan'izao fahamaitsinan'izao dia ny fanaratsiny amin'ny rivotra. Zay zany nitolomantsika. Ary noho izany amin'ny 17 dia raiso avokoa ny fiadian'andriamanitra rehetra mba azonareo hanohatra amin'ny andro mahory ary rehefa vitanareo avokoa dia hafahatra ianareo. Dia eto hitako daholo amin'ny fararaka sy ny fahamarinana ny valahanareo. Valahana. Mitafy ny rary ny fiarovatratra, misy ny fiarovatratra. Kiraro ny favonam-panavy amin'ny filazantsara ny fihavanana ny tongotrareo, misy koa ny tongotra. Ary ho fanampin'izany rehetra zany dia tany mafy ny finao apinga azonareo manohatra ny zanatsipika rehetra mirehetra lefa ny tanana koa zany misy etỳ anoloana. Ary raiso ny famonjena fiarovan-doha, loko misy kasika zany. Ary ny ten'andriamanitra ho sabatry ny fanahy. Ary vavah mandrakariva fa tsy nisy ao hoe aresivo couverture koa ny lamosinareo. Fiarovan-damosina tsisy. Fa ny aty aloha misy. Dia rehefa andriamanitra ny teny hoe mandrosoa, dikan'izany ny any aloha efa misy. Fa ny any aoriana tsisy. Kanefa ny fahavalotry izay any aloha fa aoriana. Ny atao hoe fanehoam-pamantarana tsy ianao omena fitaovana mba hiady any anoloana. Fa ny fahavalo any aoriana andriamanitra mijoro eo anelanelany. Halleluja! Ao anaty fandrosoana rehefa mandroso ianao tsy any anoloana amin'ny fahavalo fa verin'andriamanitra any aoriana amin'ny fahavalo. Ary maninona andriamanitra mametraka anao any anoloana? Satria fantany fa le fahavalo ao aoriana anazy fa tsy ianao. Tsy navela anao antsara anao tsony ny fahavalo fa anazy ndao roy dia tanina mafy. Zany révélation zany ve tsy mahafinaritra anareo zany? Ten'andriamanitra hoe amin'izay zavatra rehetra ka faritra tsy nasiaka fiarovana dia za mihitsy no hijoro eo rehefa mandroso ianao. Andriamanitra tena no hijoro amin'ny fiarovananao amin'izay faritra tsy hainao sy vitanao miaro azy. Zay tsy vitanao zany dia andriamanitra no hiady. Eo amin'ilay tsy vitanao miaro azy, andriamanitra no fiarovanao anao. Andriamanitra hiteny rehefa tsy mahateny ianao. Andriamanitra no hihetsika rehefa tsy mahetsika ianao.
ary izy no tonga any amin'izay tsy tonga anao. Ozy Andriamanitra melo amosina amin'izay. Aza mihemotra fa mandrosoa. Andriamanitra te ahita ny zanany mandeha ambony rano anefa. Fa raha izay no nitranga dia miverin-dala amin'ny Farao ary tsy maty tao izy sy ny mahafonofony, zany hoe mbola misy andriamanika hafa mandehandeha tany Egypta. Dia izy Andriamanitra ny saina. Raha mandeha ny ambony rano tsy zaka amin'ny finoany Farao zatra mandeha tany. Moïse, ainjiro ny tananao, 2:40 amin'izay. Tsara rony rano mandeha tany. Dia zao tiako ho fantatrao ty fahamarinany ity. Novain'Andriamanitra zany le lalana. Lasa tsy teny ambony rano ndray fa nizarany rony rano dia nandeha tany. Zareo fa rehefa nikapohana ny rano dia nizara roa. Nahita tany mainy ny Egyptiana dia nandroso amin'izay. Satria nahoana zatra mandeha tany ry zareo. Nentin'Andriamanitra tany amin'ny fahazarany. Mandeha ambony tany zany tsy voninahitra fa normal. Mandeha ambony rano no tsy mahazatra. Ary zany dinga amin'ny voninahitra. Mety variana ianao mahita hoe mijery trondro, requin, fampitazatazana aminao zany hoe mandeha ohatroatra reo dia mivily satria hitany io sao dia sakafo nefa ohatra be dia be ny ampovoany iny. Dia verina ry zareo dia ohatran'le mandeha tanareo le fa any an-dafy dia misy an'le vitra be dia carillon mangeza be reny le dia tserijerenao dia io daholo ny zavatra ao anaty rano rehetrarehetra, ny étoile de mer sy ny rehetrarehetra. Dia ohatr'izany ny hitany zareo dia misy mbola variana fo izy Andriamanitra hoe aza variana mandroso sady mandroso zany mba mahazo mitodika mijery fafinaretana kely. Hitanareo ohatra nanao vakansy tao anaty rano zany. Ao anaty fandrosoana ny fahoriana ho an'ny sasany vakansy ho anao. Tsy marety eka ho an'Andriamanitra. Dia zao ny zavatra misy. Ozy izy Jesosy. Misy miracle efa mivotsorany ray fa tsy tanteraka mihitsy. Fa disponible eto ambony tany le izy fa mandehandeha ihany fa mitady olona manana toe-po mendrika afaka anehoana an'le izy satria le izy zany votsitra tamin'ny andron'ny Mosesy fa tsy vita tamin'izany. Dia ozy Jesosy aseho io fa tsy maintsy miseho io. Misy zavatra zao anohany tian'Andriamanitra atao eto ambony tany fa mbola tsisy mety fa miandry an'io toe-po io Andriamanitra. Itoizan'le izy dia olona manaiky ho feno fanan'Andriamanitra sady anan'le tompotakian'Andriamanitra mety aminy. Tsy hoe ireare rehefa manao zavatra goavan'Andriamanitra. Hitanareo efa misy fotoana zany Andriamanitra tante ihany hoe anao an'le izy ngeza be amina olona. Fa izay olona nanehoan'Andriamanitra an'le izy lasa Jesosy kely daholo. Vao mihoatra kely fotsiny fahagagana dia efa Kristy izy rapitso. Toy izy Andriamanitra hoe tsy mety ty resaka ty fa tsy zakan'ny olona dia manomana toe-po Andriamanitra. Mety ianao ane le izy. Tsy fantatra le izy fa Andriamanitra no mahita an'izay. Tian'Andriamanitra ho aseho le izy. Dia izay mahatonga an'Andriamanitra ohatrany hoe mamorona taon-jobily izy, manomana an'izao izy. Tsy le taona le izy. Tsy le hoe jobily lasa manompo jobily eto tsika. Lasa ny anaran'i Jesosy ambony lavitra noho ny jobily indray. Fa le izy jobily moyen anankiray ohatrany hoe fiara anankiray ahafahan'i Jesosy maneho an'le izy. Fa zao misy olona be dia be ato hitako manomboka voatefitefy ara-toe-po. Ianao zao mahita an'le olona reny raha vao ianao zao mitondra ny toe-po karaha mijoro vavolombelona ohatra na ny amin'ny olona mety hoe mbola tsy resy lahatra ny ovo dia hoe sy fampianarana pasteur Rodolphe fa tranainy be avery eny amin'ny fibebahana ny olona nefa izy amin'io tsy vita fibebahana. Raha mandinika ianao mijery ny fiainany mahatonga azy tsy mahazaka itsina amin'ny toetra tsy mendrika izy mbola miaina ao anatin'le izy. Tsy afaka hitory fanafahana zany ny alitara voafatotra. Ary ny andrasan'Andriamanitra na amin'izy na amin'izy fiverenana eo amin'ny azo fijaliana aloha ny depara. Raha tsy azo antoka ny azo fijaliana za mandeha naiza naiza. Mianao avy ianareo? Ozy izy docteur io ary ohatran'ny tena feno fahangina ato amin'ity fiangonana katolika ity. Tsy marety eka man'Andriamanitra. Ao manodidina efatra amby folo andiny efatra amby roapolo ka hatramin'ny 520. Jesosy nijerena ohatrany tsy haiko le lakana nandeha tongotra izy nandeha teny ambony rano. Sa fotofotony rano. Toy izy koa Petera, io misy matoto tsy matoto. Za ihany e. Toy izy Petera, raha ianao marina ary io asovy makany aminao ah. Toy izy Jesosy, avy manatona. Nandeha mivoaka koa Petera, nandeha. Raha mivoaka izy raiky amby folo lahy nety koa. Izy raiky amby folo lahy nety. Fa Petera reriny nandeha.
teo izy Petera rehefa nandeha mba taio e haitondra ny fanaina ao kasi ho alala ampio aho tsy any ny fanatrehanao e meu faendrena tsisy isike tsy anao anganoangano meu finona marisike handeha ambony rano ataoko amin'ny hira province mba taio arô haitondra ny fagnainao atsya ampizahalala dio a tsy halamigny fagnatrehanao arô meu faendregna tsisisike tsy anganoanganoangano meu finoagna marisky arô andiagna ambony rano atsiagny asiotaka mananamate halleluja nandeha ambony rano sisy Petero fa zao nasehoan'Andriamanitra le faiblesse ny Petera tsy mendrika andeha ambony rano zay olona tsy miomana fa mierikerika zay leson'izay tsy mba nitoritsika mihitsy hatramin'izay nety le izy rehefa natsony Jesosy fa rehefa nierika izy dobo dia ozy izy Jesosy nanantona azy efa kaiky an' Jesosy any izy voadobo e Jesosy koa voakontrôle ny amin'ny Petera na nidobodoboka azy any ambavafody fa nandrasany fotsiny nandrasan'le situation fotsiny hoe herika izy voadobo fa matodobo izy profo fa mitebiteby ihany izy meloen'le fotoana nahadobo azy dia ozy izy ny tenin'Andriamanitra naninjitra ny tanany akavanany Jesosy ny sitona azy rehefa mifampiarabaka ny olona dia tanana visa havanana dia inona kay no inona ny dikan'ny fifampampiarabana salut salutation salut famonjena dia hitanareo nananganany Jesosy amin'ny Petera tao anaty fahalavony famonjena efa ny Jesosy Petera fa nirany vonjena izy teo amin'ilay dingana anankiray zay tsy azo ny elana fa napatahotra azy ka ny famonjena sy ny fandrosoana zavatra anankiroa tsy hoe azo misaraka dia zay mahatonga ny Paoly nananatra ny Timoty azony ny fiainana mandrakizay azony ny famonjena tsy rehefa lasa lavitra ianao dia adininao Jesosy adininao fa olomba vonjy ianao fa misy zavatra mitranga kely dia mivay ianao ohatra misy zavatra mivaza eny e tena Jesosy rehefa tianao izy dia tiany hatramin'ny farany ianao tsy mampahirana ve le fitsoana vavolombelona ny Ansisi teo efapolo taona mifoka sigara fampomoana madimozely ndoranga ity tanana mafy be ho an'Andriamanitra Jesosy rehefa mamafa ny otanao na firipolo taona madio io miteny mihitsy ianao hoe tonjobily ve ty fa ho Jesosy hoe diso zany jojobily ty tsy mareteka ho an'Andriamanitra ho vainy ho tonga vaovao ianao fa io antan'io raha ijoro vavolombelona leto izy be dia be ny zavatra anatrehany fa tefitefena mihitsy le fo manindronindrona kely fotsy Andriamanitra hoe teteny zany Jesosy ndray te rasure manindronindrona tsisy fiatraika an'io rianina mahereza andao iteatanana mafy an'Andriamanitra halleluja ny fiaretanao amin'ny toe-panaraka an'Andriamanitra tsisy risika amin'ny fiainam-pahasalamanao ny zavatra be dia be voana aloha tsy hitatra treo tsika efa treo aloha zany k'Andriamanitra rehefa miteny hoe fotoana ho anao zao miomana za mahitanao andeha ambony rano manomboka izao Andriamanitra ne tsy te hamono ny Farao e fa te hampahita azy fotsiny fa ny zanak'Israely manan'Andriamanitra mandeha ambony rano zay ny tena tanjony tsy mpandringa an'Andriamanitra fanaraka ny toeran'Andriamanitra Farao mahatonga azy tsy maintsy ringana satria misy voninahitra Andriamanitra tia ny Farao alaina hoe izy no Andriamanitra fa za mahita amin'ity taona ity wow andeha ambony fahasarotana ianao
andeha ambonin'io aretiny io ianao, andeha ambonin'io poziny io, andeha ambony tsy fahombiazana, andeha ambony fahararahana, andeha ambony fahakiviana, andeha ambony olana rehetra. Petero mivoao anaty lakana mandehana ambony rano. Ndony atsika eritreritra hoe rehefa nandeha tambony rano zany ny Petera ka tsy nila lakana dia niova ny heviny, tsy nanantona an Jesosy tsony izy fa tonga wa iry misy trondro ory zalahy ny any misy atsika tsy mety fa eto mahatazana hoe io misy balenina kefa mandeha ny ambony rano iango. Raha tsy manatona an Jesosy tsy mety le ny ambony rano satria nierikerika mijery balenina tsy hany tanjona avia ty abiko Jesosy fa tsy hoe mandana mijery balenina tsy fankatoavana zany. Misavatra ny tiako ampomey anareo kely atiako saitsaina le izy hoe rehefa mifantoko amin'Andriamanitra dia mifatoa tsara. Aza etany mpanahiny eo ampanompona fa vesaranota ianao. Raha vao be fanahiny ianao eny ampanompona dia vesaranota. Zavatra anankiray, Jesosy tsy nampiasa lakana mahazatra, aza dia zatra loatra mandeha amin'ilay formule fantatrao. Fa Jesosy tia mpandeha ambony rano ny Petera. No marina tsy izy loatra ny teny andeha ambony rano fa Petera ny tiany. Ho an'ny Petera le izy dia teto no nahitako fa kainina tonga n'le ranomasina mena ny zara roa tsy ho an'ny zanak'Israely fa ho an'ny Egyptianina. Ho an'ny zanak'Israely ambony rano fa mandiha tany androsoan'ny Egypta. Fa maninona? Raha tsy nandeha tany izy tsy dobo. Ka aza miditra any amin'ny kajin'Andriamanitra ny fahendreny sy ny fahaiza-manaony fa mijoro tsara amin'ilay toe-po fotsiny mety aminy. Alleluia. Amin'ity taona ity mihaino anaty teny fikasana tsara tsika sa tsy zany? Dia ho anao ny fanasitranana, ho anao ny fanambadiana ho an'izay tsy manambady, fa mialohan'izany rehetra zany ho anao ny famonjena, ho anao ny fananganana, ho anao ny famelombelomana. Mbola izy fisandratana sy fanandratana be dehibe ho avy atoato satria izay nataony tamin'ny anankiray dia vitany amin'izy rehetra. Mijoroa amin'ny tenin'Andriamanitra mba saro-piaro amin'ny teny fikasan'Andriamanitra ao anao. Rehefa misy fotoana ianao manaova hetsika profetika ao an-trano, hitanareo misy fotoana vavolombelona teto ny fotoana pastera ny teny aminan'io meuble ao an-trano, mampimeny zany. Fa rehefa mizavatra tsy tianao dia hovay amin'ny ara-panala izy akisao daholo. Aza atsika malagasy moko manao an'izao fomba fiteny zao, tia meuble amin'ny bebe tamin'izy tamin'ny tatabe tamin'ny le fihetsem-po kely, dia meuble aminareo meuble tany amin'ny 1950. Mila tia fivoarana ianao. Hitanareo rehefa miovana ao anatinao dia tia zavatra tsara dia teny fotsiny amin'ny anaran'i Jesosy mikisaka meuble amin'ny bebe fa mba hovana meuble tsara tarehy tsy mahareteka ho an'Andriamanitra. Halleluia. Dia manomboka izao esory koa ilay fotom-pisainana daholo le izy manampinampy kely ianao fotsiny amin'ny zavatra eto tany io zany aloha. Fianapalaza nefa niorona teo am-panaraka an'Andriamanitra aloha zany efa tsy iverenako kely tsony fa efa iny ny fototra. Rehefa tonga ianao rehefa avy eo ao an-trano dia problème anao vao mahazo akanjo anaovako amin'ny krismasy. Anao vrangava amin'ny krismasy aza be fanahina. Amin'ny krismasy ianao mahazo. Dia manaraka an'iny koa Andriamanitra hoe bon tsy azo mena tsony zany fa ny krismasy ny ara efa izy mandahatra azy. Tsangatsika eo toerana misy atsika andaotsika iroso iombona latabatra amin'ny Jesosy. Misaotra Jesosy ny amin'ny fijoroana sy fandrosoana ao anaty fiombonana mandritra nyity tonjobily ity. Satria nomenao anay ny taona mafana mitory ny anaranao ilay fototra ny fanafahana ao anay. Tsy ny taona ny manafaka, Jesosy Kristy avy any Nazareta ny manafaka. Ndreto izay manaiky anao, ndreto izay manantona anao, ndreto izay mijoro eto anoloanao
miaraka amin'ny fona manontolo feny fitiavana. Halleluja. Fara izao no toy izao dia tsisy avy amiko fa avy aminao zao lay tsinotsinona eo andavakiny liona fanatsanganao ho zanakao fara izao no toy izao dia tsisy avy amiko fa avy aminao zao lay tsinotsinona eo andavakiny liona fanatsanganao ho zanakao. Zao enoy manan-javatra andrasantsika. Fa maninona mo Paoly miteny hoe misy famantarana omen'Andriamanitra hoe tompo mahalala ny azy. Fanontaniana mipetraka an Jesosy ve ianao? Dikany hoe azy dia mila fantatsika ity famarinana ity. Tompony momba rehetra dia anao. Anao ny tanako, anao ny tongotro, anao ny masoko, anao ny saiko, anao ny sofoko, anao ny vavako, indrindrindrindra anao ny foko. Amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy dia mila fantantsika. Satria hitantsika eo Mateo 7 fa misy ny olona tena maritena amin'ny asa. Efa namoaka dia amin'ny be dia be tamin'ny anaran'i Jesosy hono izy. Efa naminamy be tamin'ny anaran'i Jesosy izy. Efa nanao asa goavana tamin'ny anaran'i Jesosy izy. Fa Jesosy mihitsy no niteny sy nampitandrina. Tsy fantatra akory ianareo. Mahafinaritra be tsika mahita ny asan'Andriamanitra. Izay tsy asa mpanovon'ny olona. Fahasesany eo amin'ny olona vokatry ny toe-po miova. Mety hoe nampaherikely fotsiny nanosika atao anatina vavaka. Anokatra amin'ny masom-panan'ilay olona. Fa na tsy zaza fa ilay olona fotsiny dia mety ilay izy. Satria Jesosy nanao an'ilay izy fa tsy olona. Raha vao mety ny toetranao dia hotronony ianao. No izany tsisy mahazo misalotra ninninina hoe avy amin'izy any amin'izy. Ary izay foana no lazaiko eto. Meo voninahitra Andriamanitra. Fa nazaiko aza gaga ao anatin'ireny. Miaraka akitsika. Gaga dia gaga ianao. Satria velona Jesosy. Rendritriny nefa tsy antoka anankiray afatsika mahazo aina. Fa fotoana raha iverina izy dia lalàna antsika. Fa ny olona anjavona rehefa maneno ny trompetra. Sy maheno rehefa maheno ny trompetra sy ny feon'arkanjelin'Andriamanitra mitsoka ny trompetra Andriamanitra ny ahalalànao mahatonga ny sofinao andre sy ny masonao ahitan'i Jesosy ny ray mpimaso ny ray mpimaso dia tsy miankina amin'ny zavatra nataonao sy nampanoviny ianao fa miankina amin'ny fahalalàny ianao sy ny fijoroanao. Zany mahatonga antsika saro-piaro ny fijoroana. Satria manan-kandrasana mihoatra lavitra ny fahagagana mandalo vetivety sika. Ny fahagagana faran'izay enjana indrindra Lazarosy maty farana natsangan'i Jesosy fa rehefa avy eo maty ihany. Ilaina fotsiny ny mahita fa miasa Andriamanitra ampitombo finoana ahalalànao fa eo izy manamarina ny teniny. Ilainy ireny fa tsy hoe tsy ilaina. Fa tia ny afatra anao aza vela ahakasika ny fijoroanao izay zavatra andrasanao tsy hita na izay zavatra goavana nataony fa tsy maintsy hiverina izy. Ary amin'ny fotoana hiverenany maso rehetra hita azy ny rariko ny fakahitatsika aminy. Ny antony zao rehetra mantsy mandalo ny fiainana mandalo mandao ny atsika isaina kipiony amin'ny masonao hoe nisy olona anankiray fantatrao tena akaiky ny fonao na namany io natao amin'ny ankonana. Mbola teo izy tamin'ny taona lasa. Mbola teo izy tamin'ny roa taona lasa. Rehefa mifampiresaka nareo dia ohatrany hoe tsy ho faty izany.
ary tsisy hanonofy an'izany hoe andahoanao izy na ilozanao fa androany izy tsy otsony dia tsereto hoe raha hitanao izy tamin'izay eta zay androany ianao nitovy eta tamin'izany fony izy mbola teo fa tia misy afatra anankiray tiany Jesosy somena mahataonao aozy Jesosy teo amin'ny azo fijaliana tsy tonga nameloka anao fa tonga amindra fo aminao anaka atolory amin'ny fonao mangetaeta ny fiainana ovonjeny Jesosy zany nalorany ainy teo amin'ny azo fijaliana mba ho mpamonjy tsika metonga tsika iombo mpahamasinana aminy iray fiainana aminy Jesosy nilaitsika rehetra mila miomana ianao fa fandalovana eto fa tsy dory akory misy farany zavatra rehetra ary za mififaran'izany tokony homaninao deniny androany tsy fantatrao satria elanelana kely ny misy ny mandrakizay sy ny androany miorena tsara tehirizo ny teny mijoro tsara ho avy Jesosy raiko amin'ny anaran'i Jesosy androany ianao dia maneho aminay ny fitiavana ny afo ny famondrapo mahatonga anay samy joro manatanteraka ny teninao araka ny teninao talohan'ny alina izay namadiananao dia nandray ny mofo ianao ary rehefa nisaotra ianao dia nivakinao ny mofo dia ozy ianao hoe tia ny tenako izay vakina ho anareo so natao voafahatsiarovana misora azy tahaka izany koa ny ranom-boaloboka manambara ny rahan'i Jesosy amin'ny fanekena vaovao sady mandrakizay izay nalatsaky ny tompo antsika ny famelana ny fahotantsika ka nao vinanao vintsika mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoaka dia mahatsiaro izay le mémoire mahatsiaro ny nahafatesan'i Jesosy mandra-piaviny tonga vetivety eo anatin'izay tsika ny aretanao atsika nahafatesanao atsika ary ny fanantenantsika fa hiverina izy satria nitsangana tamin'ny maty izy tomboka sempatsiarovana izany halalantsika fa olomba vonjitsika ary natao hiaina amin'ny famonjena sy azona fiainana mandrakizay misora azy halleloja misaotra Jesosy ny fitiavanao misaotra fa miombona aminao zahay rehetra misaotra fa ny rahanao sy ny tenanao no ao anatinay fa soavanao sy ny fahatsaranao no eo amin'ny fiainanay misaotra mitsiray avy izay tonga eto misaotra ampiray latabatra rehetra androany voninahitra anao anao rery mandrakizay mianaran'i Jesosy amen aza mbola misy miala fa hivavaka ao anareo aorian'ny filazana sy ny fanatitra Alleluia. Tonga amin'ny fotoanan'ny fanendahantsika azavaiko tsara ilay fanendahana eto amin'izao tontolo izao rehefa manendaka dia hoe aina sa vola fa androantsika ozizitsika hoe satria Jesosy ny teny an'izay dia omentsika ny fiainantsika omentsika ny volantsika alleluia dia meo an'ny tompony ny tena fiainanao ray manontolo dia ataovy amin'ny fomba hita maso ihany koa izay mety mandraikitra amin'ny fonao dia meo azy dia amin'ny fotoana mifanatreny moa dia manatanteraka mifanatitra foantsika dia tatera ho amin'ny fitiavana izany alleluia ozy izy ny tenin'Andriamanitra ao ampitoroteny toko faraky amin'ny folo andiny fasivy amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe mifaliry zatovy dia mbola tanora ianao ary aoka ny fonao ampifalifaly anao amin'ny andro fahatanoranao ka mandehanany amin'izay sitraky ny fonao sy izay hijereny masonao nefa aoko fantatrao fa hoentin'Andriamanitra ho tsarainy ianao amin'izany rehetra izany alleluia ho an'ny tanora rehetra eto dia mba hahafahanao miatrika an'ilay fitsarana satria ho tsaraina tsika tsirairay avy ny andao hianatra mba rehefa vita ny fitsarana dia ho any an-danitra daholo tsika rehefa aveo misy fotoanany tanora dia ararotina ho an'izay tanora manatrika eto misy mbola betabe ny tanora mody raha manam-potoana ianao ankoatrany hoe tsy maintsy mandeha ianao raha mbola manam-potoana ianao dia manatreza amin'ny fotoanany tanora izany amen atao tsisy manao amen ilay tanora efa atitra be daolo ny ato alleluia ya dia mizizy koa ny ten'Andriamanitra hoe zaro amin'ny lalana tokony aleny ny zaza ka rehefa antitra izy dia tsy ala amin'izany dikan'izany ny zaza tonga eto tia ny fanirian'Andriamanitra raha mbola sy tonga izy dia tia ny ho antitra daholo koa ny zaza zay tonga eto
zany hoe aharitra miaraka aminy amin'ny heriny a dia efa rarotina teny izao afaka manatona ny mpanompon'Andriamanitra eninareo a ho an'izay manana zaza mba tianareo hiditra amin'ny club d'enfant izy fampianarana ny zaza zany hoe tsy sekoly alahady moa zany le izy fa sekoly sabotsy sa ahoana zay andraisantsika azy fa club d'enfant dia mba hoento ny zanakao mba eo amin'ny tompo izy a mianatra mahafinaritra be a le fampianarana fa manomboka amin'ny heriny zany zay dia manentana antsika tsiraray avy a ao anatin'izay ny fotoanantsika eto amin'ny HVKL mission a dia tsy miova ny amin'izao tontolo izao moa misy an'ilay miteny hoe mivavaka lahady dia mangalatra koa latsinainy dia mba tsy ahafahantsika mangalatra koa dia mamonjay sekoly alleloia be da be ny akoho mandeha mirenireny a fa sekoly aloha vonjena tsy mitovy ny hoe akoho sekoly fa ho antsika fomba fiteny moa zany fa mba te hanentana antsika hoe tsara rehetra le mamonjy sekoly tena tsara satria tena miaina fiainana be da be ao anatin'izy araka ny Jaona 7:20 tena fiainana be da be ny zarainao a latsinainy zao sekoly mpamahana olana tsy voatery hoe misy olana zay makany tompoko tsisy olana fa makany zay koa tsy marary fa mandeha zay isaky ny talata ary zay tsy mahantra fa manan-karena ao amin'ny tompo matoa mandeha ny alarobia dikan'izany tongava amin'ny fito ka hatramin'ny valo sasany ary haitsika le izy nefa tsika tsy tonga ny akory mifito ka hatramin'ny valo sasany latsinainy talata alarobia ao amin'ny super U Analakely 2e étage dia araroty zay fotoan'izay rehefa tena tsy afaka ianao a dia misy foana rattrapage azo atao eny amin'ny HVKL events ny eny amin'ny radio 90.8 a afaka jerentsika foana zany dia araroty reny fotoana rehetrarehetra reny a rehefa tsy afaka amin'ireny ianao dia mila dinika manokana amin'ny pasteur rehefa aveo alleloia satria ny tompo zany mitady fotoana foana ahafahantsika mba miaino azy mahare azy dia miankina amintsika tsiraray avy le izy hoe za ve te hareanao ry tompo sa ahoana fa mino aho fa omeny tompo fotoana ianao a ao anatin' zany rehetrarehetra zany amen eto ambavaka ny centre HVKL mission a eto ambavaka ny asa fanompona ndao tsika hitsangana dia anindra ny tanantsika ty anoloana raha eo amin'ny anaran'i Jesosy a tsara ianao ary mpanao ny tsara fantatray fa tsy mandao anay ianao na mahafoy anay ary tanterahanay androany ny fanomezana fanatitra sakrifisy sy ny fahavolon-karena tompo akasitrao zany satria tena omena iaraka ny fonay ao anaty fifaliana tanteraka mba ho voninahitry ny anaranao tahiony tsirairay avy tompo amin'ny anaran'i Jesosy amen andao tsika te akamafy voninahitra Andriamanitra alleluia ndao tsika hisaotra an'Andriamanitra mifotsika manontolo ho fafany amin'ny lanitra ny taninao dia mahakasitra an'Andriamanitra teneno izy amin'ny fonao rehetra avy ao anatinao rehetra ambarao amin'Andriamanitra ny fefakasitrahana azy Jesosy te akasitraka anao fotsiny zay te akasitraka anao avy ao anatinay lalina tia Jesosy miomana foana isan'andro amin'ny fiverenanao misaotra ny amin'ny fanasitranana androany maraina misaotra ny amin'ny fanafahana misaotra ny amin'ny fijonao anaty taonjobily ananako antoka fa ianao ny tompo marika sy mpanatanteraka ny fahamarinana rehetra ao anatin'izany tsy hoe noho ny taona dia manantenanao fa amin'ny androko rehetra dia manantenanao fa ianao no ny laza fa taonjobily ho aty ito an'ity ary fantatro fa rehefa ianao no miteny dia miantoka hatramin'ny farany ianao vavaka Andriamanitra ho an'ny tsiray avy izay tonga eto misy olona manana vesatra tonga eto vesatra ohatrany hoe tsy ho tafavoaka izany intsony dia maneho anany sary ny ranomasina mena ianao aneho ny voninahitra ao izay olon'izay Andriamanitra amin'izay ady sy vesatra rehetra lalovany ianao n'Andriamanitra tsara indrindra mpanangana azy dia aoka hitsangana ny herinao aoka hitsangana ny voninahitra ao aoka hijoro ny fahefanao fa ianao no mahefa ny zavatra rehetra mahay ny zavatra rehetra tompo ny zavatra rehetra ninona zavatra impossible androany maraina minofa amin'ity maraina ity misy kasika
anovana Andriamanitra ny impossible rehetra. Satria eto ny Andriamanitra ny impossible. Izy tsy ny teny hoe tsy hay atao, fa izy ny teny hay atao ny zavatra rehetra. Sokafo ny finoanao androany amin'ny fo tena feno fahatokiana fa zay nylazainy dia ho tanterahany. Mandidy any cellule cancéreuse rehetra ho afaka tsy ao anatin'ny vatanao intsony amin'ny anaran'i Jesosy. Mandidy ro fanaintena sivitosana na anaty na ivelany na herinio na inona anarany io ka fivitosana na tumeur amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta aoka anjavony zany. Vao nanomboka ny teny Andriamanitra hoe ny kibonao ny andehananao tamin'ny menarana nanjavona daholo ny tongony rehetra fa tonga dia ny kibony nandehanana. Dikan'izay spesialista amina fanjavonana zavatra tsy namboleny Andriamanitra ary zavatra lazainy dia tsy maintsy tanteraka. Androany manonona amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny alalan'ny fahamarinany tenin'Andriamanitra fa miova ny fiainatokantranonao, miova ny fiainam-panany ankonanao araka n'Andriamanitra amin'izay. Isy firaisapo, isy firaisatsaina, isy fifankatiavana, isy voninahit'Andriamanitra iseho amin'ny fiainatokantranonao amin'ny anaran'i Jesosy. Raiso ny fanasitranana. Wow. Miteny amiko Andriamanitra fa misy problema na maso. Problema na maso le izy. Afahan'Andriamanitra eto androany maraina. Mety ho fahajambana le izy. Mety tsy fahitana mihitsy le izy. Mety manjavozavo le izy. Mety fivitosana le izy. Mety masomena le izy. Mety mamasopasika le izy. Tsy fantatra fa misy problema na maso zao miteny amiko amin'ny fanamasina fa sitrana zao le izy. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Ny aretina rehetra na artrose na artrite zay mety ho anarany amin'ny anaran'i Jesosy mandohalika zany. Amin'ny anaran'i Jesosy mandohalika zany. Ny fahalemena lohalika, ny fahalemem-batana, fahalemena rakozatra. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Manonona fanasitrana sy famelombelomana ho anao aho. Raiso ny fanasitrana amin'ny aretina ny anatin'ny loha, ny tanana, ny tongotra, ny partie intime, naizanaiza misy aretina any anatin'ny vatanao any, na ny amin'ny uterus na tranony zanaka ho amin'ny vehivavy, na ho amin'ny filahiny zany, na amin'ny zavatra ohatry zany, zay zavatra tsy tanteraka rehetra sy tomombana, Andriamanitra nahary ianao izy. Aoka ny ray fanasitrana ianao amin'izao fotoana izao. Raiso amin'ny anaran'i Jesosy. Aoriana amin'ny fibebahana, aoriana amin'ny fiombonana amin'Andriamanitra. Ho Jesosy angatao izay tianareo na inona na inona. Ambarako amin'ny anaran'i Jesosy na inona na inona. Tanteraka izany androany. Raiso, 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 raiso. Raiso ny anjaranao, raiso ny anjaranao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Afahofainy amin'ny lahonitra ny tanao dia misora azy amin'ny fonao manontolo. Hallelujah, hoavy ny andro iverenanao eny amin'ny raony lanitra anireo ny mosinandray ny famonjena natolotrao. Tsy tomany ao, tsy angai ai, fa fantatro fisanjany ao. Efa voasoratra, efa voasoratra ao am-boky ny fiainana, izao efa natsangana. Mino ao, oh mino ao, viveriny anao hitondra eo semindreta mangana tanana etanty. Halleluja. Aminy izay fotoana izay hitsatrana elaheloko. Oh mino ao, mino izany ao, sy ireo teny fikasana. Fianao, fianao nanao fitoerano ai, ho sambatra matra
izay mandraky izay. Alleluia. Miala sirufire surinao amni tenako kaizao zao sinimumba ituviendika aminao tiseswitsunya titomanya satie vanila kana efe vanila kana visa minua fiferinha não e tu já eu vanila I'm safe to say manatenan Jesus tiandi que hitanao le sandry mpitiavany mitsotra makany aminao lay miteny aminao anaka midira amin'ny fifaliako ianao lay mpanompo tsara sady matoky ianao lay nitandrina ny fitafinao ianao lay nitandrina ny fahamasinana ianao lay nandeha tamin'ny fahatahorana ianao lay nanaiky ny fatiny amin'ny tenanao tiandriko eno ene melohan'ny ovatsika hita maso rehefa neny trompetra dia miovany ao anatitsika tsy hita maso anahaka an' Jesosy. Misavatra materikely mifoko androany maraina akipio masonao mivavao an'ny ankonanao
mangy andriamanitra hoe aza tiany fa Jesosy ny teny hoe amin'ny fotoana iverenany aingany mba tsisy zany misy roa eo mpandrina ndray ho raisina ndray ho avela isy roa ny atsaha ndray ho raisina ndray ho avela tsisy hidirany amin'ny maha-olombelona eto ambonin'ny tany ny fahitan'Andriamanitra fa ny anjarantsika hanaikitsika ny tenin'ny Paoly apôstôly nampitondra amin'ny fanazy hoe raha mino ianao tsy ianao ihany novonjaina fa ianao sy ny ankonanao vavakitsika raha eo amin'ny anaran'i Jesosy mivavaka ho any ankona sy fianakaviana tsiray avy izay tonga eto mba tsy ho diso ny fotoam-pampakaran'izay fotoana iverenanao tehirizo ny finoanay tehirizo ny finoanay tehirizo ny ankonanay Jesosy nareny mbola dalakely reny azy ianao mahalala fa raha mbola ao anaty fandrosoana Jesosy mety am'le dingany tsy famendrena aloha ny misy azy fa ianao mahavita mamango ny fony naiza toerana misy ny ankonanay tsy raha avy reto atsangano izay menakavy kely momba naizy izay mahakasika anay rehetra mba ho iray tanteraka sy ombona aminao raisony fahasoavan'Andriamanitra androany atonga anao anana vesatra ny anatinao any ho an'ny ankonanao sy ny fiainam-panahany mahita manomboka androany fa hovain'Andriamanitra ny zavatra rehetra hovain'Andriamanitra ny zavatra rehetra anomboka izy fifanarahan-tsainy eo ampianakavy anomboka izy fifankatiavana eo ampianakavy anjako ny fandeferana tadidio fa ny voa amin'ny fahalehibiazana dia tarafina amin'ny alehibehan'ny fitiavana izay manetry tena no asandratra mahaiza mizara fitiavana ao tokantrano izay nandray an'i Jesosy fa ho fahazavana amin'ny tokantrano ianao vavakitsika fanondroany ianao amin'izay atao fantson'Andriamanitra fantsony fitiavanao hitarafa ny manodidina ny fahatsaranao naizanaiza lehako manomboka ao tokantranoko amin'ny manodidina amin'ny teny aloako ny vavako amin'ny fomba fisainako amin'ny fomba fijeriko mba hifanaraka amin'ny sitraponao asandratsy izay vavak'izay ray amin'ny anaran'i Jesosy vavak'izay androany maraina tia Andriamanitra ampiasao ho fantsona tsara ho ampelantananao amin'ny toe-mpanaraka an'Andriamanitra mba ho lehilahy feno fanetretena feno fandeferana ho be fitiavana io taza amin'ny ava vokatry ny fanahy ahitana izy ireo ny fisinao mba ambabony maro tsy amin'ny teny fa amin'ny fihetsika sy fanao ary toetra tsara araka ny sitraponao angatao ny fanahy masina mba azo aina amoaka vokatry ny fanahy ho anatsika ambarako amin'ny anaran'i Jesosy ireo vokatry ny fanahy sy toe-pamendrena rehetra amina fiovam-po andrasan'Andriamanitra teo amin'ny fiainany tsiray avy izay tonga eto raha iso amin'ny anaran'i Jesosy okiasa ny fanan'Andriamanitra anovantsika ao anatin'izany ho voninahitry ny anarany amin'ny anaran'i Jesosy amen ndao ity an-tanina mafy eo antompo misy resy lahatra ve androany mbola hideran'Andriamanitra atsangany an-tanana anao ira roa tsika na telo dia metraka tsodranao orinan'izay fa ndao tena mba hifaly amin'ny tomponsika iny amin'ny fotoana androany orakoraka mafy eo an'Andriamanitra Mika alléluia mafy an Jesosy zay vonina hideran'i Jesosy e alléluia eo amin'ilay sakatsakana manao lalany Jesosy sa tsy manao lalana izy e avelao hiakatra amin'ny finoanao ary androany amen teneny eo akaikinao hoe avelao hiakatra amin'ny finoanao e amen ndawary tokabolina tanantsika re Avelao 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 yakatra ny finone Avelao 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 yakatra io ihany avelao yakatra ny finona Avelao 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 yakatra ny
ohatra izao hoe tsy misy azo aka io amle tsakatsakana io amle tsakatsakane io amle tsisy azo ale mitabatabarisarefa tsy tanisay atao aizany andriamanitrareo ny andriamanitrareo andriamanitrareo matsaka amizao rehetra zao hoe ao an-danitra hoe fantao zay tiana atao hoe avela hoe avela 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 ny finone avela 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 yakatry ny finone avela indrombohitrazy afindrany raminanao raminanao izay zaza fetsy warinany dunyaminao andriamanitra mandre anao lalanize lempamantsy lehibe anao lalanize areramanitsareo tsy tanisay atao aizany andriamanitrareo andriamanitrareo andriamanitra matsaka amizao rehetra zao hoe ao an-danitra hoe atao zay tiana atao hoe avela hoe avela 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 yakatra ny finone avela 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 yakatra ny finone avela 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 yakatra ny finone avela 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 yakatra ny finone avela io amle tsakatsakane anao lalanize io amle tsisy azo ale anao lalanize ny andriamanitra mandre anao lalanize lepomatsy kezabe anao lalanize mitabatabarizareo fa tsy tanisay atao aizany andriamanitrareo andriamanitrareo andriamanitra ematsaka amizao rehetra hoe ao an-danitra hoe atao zay tiana atao hoe avela hoe avela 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 yakatra ny finone avela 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 yakatra ny finone avela avela hoe avela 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 yakatra ny finone avela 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 yakatra ny finone avela kurakuraga mavua jesose doyaraky ny fofotarana moa jesosika kurakuraga moa jesose fiderana mandro basakane dile fiderana mama faturane izay maeno aze yamanauwe zele fiderana mampaere miakizy itanura yamandreny itadabe lebe sikatsiabe yakizy reto miakizy itanura yamandreny itadabe lebe sikatsiabe sifaleto kiteratetosa autre chose est femme autre chose est femme autre chose est femme autre chose est femme amni tunai amni senai amni nai uderana tupuna autre chose est femme autre chose est femme autre chose est femme autre chose est femme amni tunai amni senai amni nai ura kura kawante sosa hey oh hey
eto fanatrin'andriamanitra tsy solon-dehibe zany balita kely daholy tokana ny lehibe eto Jesosy Kristy avy any Nazareta rery noho izany ny rehetrarehetra tsy maintsy hozy izy Davida za ivasina bebe kokoa tsy mampanjaka na isoro ny lamba mampanjaka azy nitanjaky nahodikody notra taitra re hozy izy Mikaala wafaba izy mantsolo fiarahamonina be Mikaala tena fihetsika tsy izy tena hita ary mahazo an'le rangahy ty tatatsotra zao comportement na mpanjaka tsy manalakanjo zany rehefa miteny mpanjaka alefa zany le muzika hoe tatatry dia ataoko mipôzy soly tatatry ataovy kely zay soly Davida ndray zao Halleluja tamaninina koa Davida manao ohatry zany nazavainy eo ambany le izy ivazina kokoa aho izy izy ataoko tsinitsinina ny tenako satria tena ampiandrasany nondry ano hitany tsinitsinina no ny tsiponina noho izany ny mpanjaka rery ny mendrika andihizana eo anatrehany aty mpanjaka fa olo-tsotra Halleluja satria ny faly anao nanome voninahitra n'Andriamanitra nanao tsinitsinina ny tenanao teo anatrehany mpanjaka mpanjaka tsy mahazaka an'izany izy ianao faly ianao ravo hofitsoranao ny teo anatinao hofitsoran'Andriamanitra koa ny ao anatiny anao mandehana amin'ny anaran'i Jesosy fa mivavolombelona eto amin'ny heriny anao indray aniza hoe le izy aniza le izy zao tsy hoe ny atongavantsika eto aniantsika vavolombelona na hoe jobily na hoe fanafahana fa hozy izy le raha matoty eo vavolombelona ny joron'ny hafa na melona ny finonoko na nampy azy ino fa vitan'Andriamanitra le izy dia inona na risika be mihitsy izy mino fa mbola voatahiry zay toe-po zay mandrakandroany fa tsy hoe rehefa lalala cellule cancéreuse dia miverina kizitina indray izy ohatra fa rehefa ny zanaka no afaka anareo dia maninona afaka tokoa hitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo anandratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka aminareo fiadanana amin'ny anaran'iray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amen zareo fahasoavana fa fahasoavan'Andriamanitra ny maty izao fa fahasoavan'Andriamanitra ny maty izao anareo amen eno ene misy any fisokafany sampana tantara ndao tia tanina mafy eo an'Andriamanitra dia oka zay rehetra nomen'Andriamanitra talenta momba ny tantara mba hiditra ao anatin'izay sampana tantara zay fa izy foana ho ataontsika isam-bolana zany dia misy tantara foana fa tsy hoe nareo sampana tantara zay ny sampana tantara nefa tsy misy tantaraina zay nomena fahasoavana afaka anao an'izany dia manao an'izany amin'ny kitso-po ary tantara matetika zay taloha manao asa fitoriana antsehatra tantara ohatran'ny teatra kely ny ampitanan'le tenin'Andriamanitra fa tonga dia vavaka fa nyloratena fa nasitranana tafita le izy tanao zao zanakadara nataontsika tantara le nato baiboly ireny taperitsika eto tantara daholy aloha voalohany dia amin'izao ndray tsika mijery zay mety hoe tantara omen'Andriamanitra eo androsony rehetra o misitrapony sady zany dia mandrositsika miaraka amin'i Jesosy atsangano ny tanan'izay mbola vonona niaraka amin'i Jesosy anopo an'i Jesosy anokatra amin'ny fono an'i Jesosy Halleluja ndao itiatarana mafy eo an'Andriamanitra Halleluja dia zay manana antso amin'izay zany mijanona ono rehefa avy eo zay le izy mijanona rehefa avy eo dia ho raisiny ianao raisina manokana miaraka amin'ny sampany tanora eto amintsika ihany koa eo koa ny radio misokatra be dia be ny asan'Andriamanitra hoe raha ny tena tokony itsika rehetrarehetra tokony mpiandraikitra daholo ny tena marina zany hoe rehefa ndehantsika amin'izay reto aloha zany ny ekipa voalohany rehetrarehetra dia mbola miampy indray tsika ny mpandehanana amanina zareo fahasoavana fa mifahasoavan'Andriamanitra ny maty izao mifahasoavan'Andriamanitra zao misy teny kely teneninao amin'ny eo akaikinao dia mandeha mivoaka amin'izay izy zao tadidio hoe
ataovy eo am-ponao isan'andro miandry an' Jesosy sika hoe iverina izy apakatra atsika hoe a noho izany hoe ataovy amin'ny fonao ny tananao tandremo ny fonao hoe a mihoatra noho izay tokony ho tandremana fa avy ao any eviany ny aina hoe veloma tompoko Sosiali, sosiali, se fora di fara tena kufa eliana, nanuira fitaraku, apa era imaria danaku, Jesus viva, tuna. Maka toerana ny tanora